fifaliana ny fona izay teo hoe ho akaikina Jeso avy avy Jesosy eo avy atreonao Jesosy eo avy atreonao Jeso avy Jeso avy fivoriana izam Jeso avy avy farafa Sostianam dia ho feno fifaliana ny fona izay teo hoe ho akaikina Jesosy avy avy Jesosy eo avy toetra Jesosy eo avy toetra Jeso avy hoy ny fanahinay rehetra nainay rehetra Jeso avy avy farafara aeto Jesosy tiana dia ho feno fifaliana ny fona izay teo hoe ho akaikina Jesosy avy avy mandram-pimakomana reto namantsika reto dia toizantsika ny hira ao amin'ny laharan-kira 500 firana fifoazana ihany ry fanahy masina ao ambony hiraky Jesosy tompo masina ao ambony hiraky Jesosy tompo izay atidy amin'ny lavotsy afanao atanjary ry fanahy masina omidina anafana ampahery zany folazolazo impahotana ovonjeo saovery ry fanahy masinjanary fanahy masinjanary hazavao reny saina eny fona osasy marary mba sitrano andresena ry fanahy masina omidina anafana ampahery zany folazolazo impahotana ovonjeo saovery ory afo masiny Jesosy zay iriny firenena iasanao koa retinosy mandray ny famonjena ry fanahy masina omidina anafana ampahery zany folazolazo impahotana ovonjeo saovery ry fanahy masina omidina anafana ampahery zany folazolazo impahotana ovonjeo saovery vavaka alotsika dia androka ny asany devoly vavatsika Jesosy eo misotranao zay mbola tarinao tonga soma tsara ny amin'ity Zoma hariva ity Fanavaozana sy Fampiorena ny finoana ianay tsirairay avy finoana ianao mba tena iorina amin'ny soratra masina zay fa tsy iorina amin'izay rehetra hita ny masonay mankasitraka indrindra tompo masina tsara indrindra fa tsara loatra ianao naniraka ny fanainao masina hitaonanay ho tonga soma tsara fa na dia ny fotoananay na ny zavatra tokony ataonay ny Jesosy be dia be ny amin'izao arivariva izao fa tsy navelanao zay fa nitominao soma tsara tonga eto zay Jesosy te hitombo ao aminao zay hianatra ny teninao zay Jesosy te hatratra ny ohatra ny finoana mihitsy zay tahaka an'ireo lehilahy lehibe tamin'ny fanompona tahaka ny ry Mosesy tahaka ny ry Abrahama mba ho tahaka ny reny zay Jesosy malala dia miazakazaka
eto amin'izao fiangonana Masina izao andreny feonao. Ny devoly Satana nefa efa melo lalana anay ihany koa izy, mitady ny fomba rehetra tsy hanatonana ianao, mitady ny fomba rehetra Jesosy tsy hahafahanay mivavaka, tsy hahafahanay mandreny teninao. Jesosy fahavalontsika ireny araka ny tenin'ny soratra Masina mandrakariva, merina tahaka liona mitady izay ho arapany isan'andro san'andro ny devoly sy ny firongony. Nefa nomenao fahefana izay araka ny teninao izao famantarana izao ny manaraka izay mino. Amoaka demonia amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, handray menarana izy, ary na dia misotro zava-mahafaty azy izy dia tsy hampaninina azy zany. Ametra tanana amin'ny marary izy dia ositra ny reny, sitranony marary, atsanganony maty, diovony boka, avoainy demonia, efa nahazo maimaim-pony ianareo, koa manomeza maimaim-pony. Ary indray Jesosy tamin'ny fiadanana ho anareo, tahaka nanyrahandra ihany no andrahako anareo kosa. Ary efa nilazany izy dia nanisy fofinaina ka hoy izy taminy, raiso ny fanahy masina, na elokiza no avela anareo dia ho voavela izany, ary na aniza kosa ny tsy avela anareo dia tsy ho voavela izany. Sotra Jesosy, misy afo meloa azo ianao mandevina ny fahavalo manodidina, efa nanao ny rivotra ho irakao ianao sy ny lafa-mpanompona ozy. Ianao Jehova dia afo mandevina ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra velona sy mahery Nazareta, nazonay mandatsaka ny afo masin'i Jehova andoro andevina tsy hanakiritsy hanapahefana eto Satana sy ny firongony. Levina mahay devolony sa zay rehetra mitondra fanolokiliana rehetra, zay rehetra manarona anay rehetrarehetra, zay rehetra mamilivily ny fisainanay rehetra, levina mahay amin'ny anaran'i Jesosy. Ny rahan'i Jesosy andoro andevina tsy hanakiritsy hanapahefana Satana sy ny firongony rehetra, may amin'ny afo masin'i Jehova, may amin'ny afo masin'i Jehova. Torana zopitiana atsipy mandavaky ny hely manak'izay, ny anaran'i Jesosy tsy mananjara fahefana eto Satana, ny anaran'i Jesosy tsy manapahefana eto Satana. Ny rahanao Jesosy hafafinay amin'izao fiangonana izao, aminay tsirairay avy, hameno anay, hiaro anay, ary mba tonga anay Jesosy tena hifantoka, handraisanay tompo malalo ny afatrao ny amin'ity arivariva ity. Misaotra Jesosy eo. Amen. Andeha ame voninahitra an'Andriamanitra tsika riavana, voninahitra ny eo an'Andriamanitra ririany. Haleluya. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, enkeo ny voninahiny tany rehetra. Amen. Maka ny soratra masina tsika ny Salamo fa 2:20, ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahadimy, dia aorianan'izay ny laharan-kira amintsika fifoazana fa 420 asandrato avo reny hiranao ka dia rao ny mpanjaka lehibe izay namorona izao rehetrarehetra izao tampahendrena be. Ny andininy voalohany sy ny fahatelo mba dia rao zao andriamanitrao. Salamo fa 2:20. Rehefa hitany teny vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, faly aho raha hoy izy ireo tamiko, andeha isika ho any an-tranon'i Jehova, ny tongotra efa mijoro ao anatin'ny vavadinao ry Jerosalema o. Dia ianao ry Jerosalema izay efa vita tahaka ny tanàna, efa voalamina tsara. Any ny akaran'ny firenena dia ireo firenen'i Jehova, lalana amin'ny Israely zany, mba hisaotra ny anaran'i Jehova. Fa any misy seza fitsarana mipetraka dia ny seza fiandriana ny mpianakavin'i Davida. Amen. Asandrato avo renirana ka dia raha ilay mpanjaka lehibe izay namorona izao tontolo izao tamipahendrena be, o saotra ira fiderana, saotra atolory azy, saotra ira fanajana, aoka ho an'Andriamanitra misaotre saotra ira fiderana, saotra atolory azy, saotra ira fanajana, aoka ho an'Andriamanitra. Mba de raho izao Andriamanitra, izy no naharisy namelona, ary namarary na finaritra, izy no mpanohana, o saotre saotra ira fidera.
saotra atolory azy saotra ira fanajana aoka ho an'Andriamanitra o saotra saotra ira fiderana saotra atolory azy saotra ira fanajana aoka ho an'Andriamanitra. Mbola hivavaka tsika ry havana, tsy mitsahatra ny manome voninahitra ny anaranao zay Jehova tompony maro, Jesosy Kristy le maty ho anay teo amin'ny hazo fijaliana, nanavitra anay, tia anay ary tia ny tanora ihany koa. Misaotra indrindra Jesosy malala, sakaizany tanora ianao ary ny tanora mihitsiny amin'izao no kitianao andao anaraka, andao anao ny asako, zany mampiazakazaka anay eto Jesosy. Tsy hoe tanora tsy manako atao zay, tsy hoe tanora mivenjivenjeny zay, fa tianao zay Jesosy, dia mahafoy hatramin'ny fianarana, mahafoy hatramin'ny asa aman-draharaha miaino anao eto amin'izao toerana izao. Tompo malala, fantatra efa manatrika anay eto ianao, mideranao avokoa ny olo-masina rehetra any an-danitra any, miaraka amin'ireo anjely, miaraka ny olom-bovonjy rehetra amin'izao ora sy fotoana izao. Raha mba mety ianao ny fideranay, ny fanandratanay, ny fankalazanay, mba raisy Tompo, na dia tsotsotra ihany aza vokatra ny fonay manao hoe masina, masina, masina Jehova tompony maro, enky ny voninahiny ny tany rehetra. Amen. Mahazo mipetraka isika, ampiana kely fotsiny angamba nyity microko ty, dia aleo hitodika makaty le retour satria safady, aleo hitodika makaty le retour satria efa tsy eo ihany zalahy. Zay zay amin'izay tsy miteny eny anefitra zay. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, salama tsara daholo, ndao mba hitehika mafy ho an'i Jesosy sika, ataovy mafy ihany nitehika raha ho an'i Jesosy. Misaotra tompoko, misaotra tsika rehetra, tena ny fanojo tamin'ny hoe tsy nianatra ny mpianatra dia tonga maro koa nareo zay antsangano ny tanan'ny ray aman-dreny rehetra aloha tonga eto, zay ray aman-dreny niteraka rehetra zay nanan-janaka. Misaotra ray aman-dreny, ndao mba hitehika ho an'ireny ray aman-dreny reny tsika. Misaotra tompoko, antsangano ny tanan'ny tanora rehetra rehetra, 7 hatramin'ny 7 taona. Mbola tanora zay tehika mafy be ho antsika rehetra rehetra. Misaotra tompoko, misaotra nreto mpiara-miasa reto ao rahalahy Arilala zay mba pitatsika any amin'ny tambajotra any. Misaotra ihany koa ny tanora zay tanora fifoazana zay mikarakara ny sonorisation, makasitraka ndao mba mitsika tehika mafy be reto tanora tsika reto. Aiza daholo tsika, sakano ny tanantsika hoe misaotra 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 misaotra, tonga maro. Isaorantsika ihany koa ny ray aman-dreny zay tanora ohatra tsika ihany koa tonga eto hiaraka hianatra ny tenin'Andriamanitra tsika, dia ny pasteur Romy Rakotondrainy be iny amin'ny FPVM Manosy be. Misaotra tompoko, ary nanambahiny manokana tsika tsisy mikikikana ihany satria tsy spectacle ty tsy spectacle ty fa fampianarana zay saorako azo manokana. Nareo zao mametraka fanontaniana hoe izy monka vavaka ato amintsika tsy zay zava-dehibe, fa izy dia efa lasan'i Jesosy dia irindra mba angatahana ino hitsangana sady mba raisina mitehika mafy be. Misaotra tompoko, izy moa tsy mety atsona ntsony amin'ilay anarany teo aloha, ohatrany tsy tia ny tononona ntsony zany dia tsy tonony, fa iza moa ny anarany teo, iza le anarany teo rindra. Makasitraka rindra, ametsika ameko fitenenana aby aloha nareo fiarabana atombokontsika tamin'ny pasteur. Pasteur miarabany pasteur. Faly miarabany pasteur miora amin'izao somariva zao, dia miarabantsika rehetrarehetra tsy vaky volo ngamba ny mety ilazana an'izany tafahoneto manona ny fiadanan'ny tompo amintsika hitan'i Jesosy any antsika androany hariva tokoa. Mankasitraka pasteur amin'ny zavatra rehetra, fa fana mifampizara amin'izay rehetrarehetra nomen'ny tompo no ataontsika eto androany, dia zava-dehibe zany hisorantsika an' Jesosy. Tahin' Jesosy daholo. Miaraban'ny rindra miarabana eo rehetra amin'ny anaran'i Jesosy.
dia miarahapany olona mianaka atao haiko dia faly miaraka aminareo eto androany voninahitry Andriamanitra, voninahitry Jesosy dia ingany mba hitondra zavatra betsaka tsika mialy eto na dia hoe milimetatra kely fotsiny aza dia misaotra an' Jesosy. Amin'iny anao moa tsisy olona nanatrika dia ana fa zao misy olona manatrika eny ary nosafidiny ty loha hevitra anankiray ity izay hoe vonjeo ny tanora sy ny hoe sekolony ray aman-dreny mifampiankina manko andreo vonjeo ny tanora sy sekolony ray aman-dreny tahaka ny mahazatra antsika ihany dia ifandimbindimby eo ny amin'ny hira fanentanana ny androany aloha zany tsisy kilalao zay tsisy kilalao azahoana fanomezana tahaka ny tamin'ny Saint Valentin fa amin'ny herintaonandray iny fa dia ny androany tena fampianarana rahandray zay efa nisy nitondra vady manko ny andao fa misy fitondra fizarana fanomezana any tsisy fa dia tenin'Andriamanitra no zarain'androany dia hijory vavolombelona ihany koa irindra meny tsefatsefany iny zany hoe ataontsika mifamadibadika eo izy vonjeo ny tanora. Inona ny tena olona ny tanora afaka ihany koa nareo mametraka fanontaniana ny fanontaniana petrakareo dia tsy fanontaniana mahakasika ny rindra manokana zay fa ny mahakasika lay loha hevitra tsy da mitena hoe firy vadiny rindra ray vadiny fa tsy zany ny tena le antsika eto fa tena ao anatiny koa izary izy zay izara irindra ny amin'ny izay nitondran' Jesosy azy izany. Vonjeo ny tanora fantatrareo fa tena manana olana nareo tsika tanora amin'izao fotoana izao toka ataoko nareo fa za efa fotsy volo zay koa mahatoa makety dia efa ray aman-dreny zany. Inona ny olana tanora ao nareo tanora mihitsy ny miteny ao are miteny micro ao mba mihetsiketsika anao pasteur mba mitsangatsangana. Inona ny olana tanora aleo le tanora mihitsy ny tena ny tanora mihitsy ny tena izy ay inona ny tena olana tanora ny olana tanora amin'izao zany raha mahakasika anao manokana dia resaka amin'ny fanomanana no avy sy ny olana ara-pitiavana zany ndry manana olana mpitiavana vese aza mezanareo kosa izy fa ho an'zay tsy nandalo amin'izany naoko hitorabato azy ny hafa. Inona ny olana ny tanora amin'izao fotoana izao zay daorantsika aloha ndray soratra Masina ny marika 7:10 ny 2:20 ohatran'iny mitady tiako marika 7:10 ny 2:20 tiany ohatran'ny tsarako marika 13:12 miara-mamaky tsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary ny rahalahy hanolotra ny rahalahiny ho amin'ny fahafatesana ary ny ray hanolotra ny zanany ary ny zanaka hitsangana nohitra ny ray ny aman-dreniny ka hafaty azy. Amen. Ray masino mana masinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Efa nisy tamintsika tanora tonga teto ve efa nikasitanana ny ray aman-drenitsika nareo ve moa dia hiteny hoe za le izy eny tsy maninankozy izy pasteur fa afaka délivrena rehefa eo fa zany ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao. Ny tanora amin'izao fotoana izao samy kasy tanana ny ray aman-dreniny zay mety misy antony maromaro fa ny tena antony natonga hoe vonjeo ny tanora dia nisy tovolahy anankiray zay teny aminay teny nanaovana asan'Andriamanitra izy fa maro koa nefa tsy izy rery ihany fa maro no zavatra no hita ao anatin'ity zavatra resahako ty. Ity tovolahy ty rehefa nanaovana asa dia tsapa fa
tovolahy tsy manana tsy ampy fitiavana. De izy mirongatra be, ohatra somary mirongatra aloha izy fa aveo izy tonga saina ihany. De tsy ampy fitiavana izy. De tratrany atony hoe dépression. Tratrany atony raritsaina. Mikorotana ny sainy. Tsy izy ihany fa nisy anankiray ihany koa nesana. Nanaovana asan'Andriamanitra. Tena nietsika lasa demoniaka ary tena zay manko ny tena mba tena hoe vonjeo ny tanora satria mampitahotra amin'ilay izy mivadika demoniaka mihitsiny. Zany hoe be dia be ny tanora am'izao lasa demoniaka mihitsiny. De nitandrovana an'izany dia aleo mianatra tsika. Zay koa no iresahana amin'ny ray aman-dreny. Hoe misy ray aman-dreny tonga eto satria misy anjarany ray aman-dreny ao anatin'izany rehetrarehetra zany. Satria ny akamaroan'izy ireo dia zao tena lasa demoniaka mihitsiny. Esahana dia lasa demoniaka ary aza diny fa ny olona anankiray mahatonga ny olona lasa demoniaka dia miainga avy ato anatin'ny fony. Io alahelo be mitambesatra ao am-pony io zay no mahatonga antsika tena hoe mila manino tsika? Mila ampianarina dia mila manadio fo fa ny devoly tompoko dia miditra ao anatin'ny fo. Ary rehefa mahazo toerana ao anatin'ny fo ny devoly dia eo amin'izay le hoe mirongatra amin'izay ianao. Tena mirongatra be, tena rehefa esany toa dia le mitsipatsipaka le tena mamono. Zany ny zavatra mitranga amin'izao fotoana. Dia alahelo rehefa antaninao amin'izay io tanora eo fa Masina. Tsy zakako le nataon'ny dada akoatr'izao. Ary matetika isika dada, ny dada rehetrarehetra, ny tena matetika ny zanakalahy sy ny raim-pianakaviana. Ny dada sy ny zanakalahy. Ny somary mialavitra, mifanalavitra. Dia ny farany lasa mpifahavalo avy eo. Dia tanteraka ty tenin'Andriamanitra ty hoe ny zanany hamono ny ray aman-dreniny. Efa zava-doza zany zany tsy maintsy ianarantsika ary tanora. Inona ny antony? Inona ny antony? Inona ny mahatonga an'izany rehetrarehetra zany? Dia eo aloha ny asana devoly fa ny tena marina dia tsy ampy fitiavana. Zay tsy ampy fitiavana. Aminareo tanora zao dia be dia be hoe tena misy tsy ampy. Zao ny ahafantarana ny tanora tsy ampy fitiavana. Sady mampianatra antsika ray aman-dreny. Ny tanora vehivavy kely zay rehefa tsy ampy fitiavana dia mora miatsampitsampy amina lehilahy. Tena mara zany Zao ny teneniko amin'ny zanako vavy. 20 taona izy iza ny zipanao? Mbola papa aloha. Fa rehefa miova le izy dia efa mahazo. Papa aloha sipanao hatramin'izao. Dia ataoko avy ny sipako aty. Dia miaraka le vavy kely. Reto ny sipako reto. Reto ny sipako reto. Dia menakala fa ny fahitako n'le zanako vavy voalohany olona tsy dia tena hoe misy ohatrany hoe misy rangana lehilahy na ohatr'izany. Tsy dia olona miatsampitsampy amin'ireny zany izy. Azafady ataoko entre parenthèse. Ataoko entre parenthèse. Tsy molamola zany izy. Le tanora tsy hoe molamola fa tsy misy fitiavana ray tsy ampy any anatiny any dia mahita pasteur Romizy dia tsy hoe tara amin'ny pasteur Romizy fa ohatrany hoe te-haka an'le fitiavana ihany izy dia azafady tsy aleo soloko amin'izay le fanoarana. Mahita ny tiranga ty izy dia miatsampitsampy amin'io izy fitiavana ray ny angalainy amin'izy io fa avy eo le ranga lehibe tsy hainao tsony zany resako zany fitiavana ara-nofo-dray ny tedaviny. Azonareo ve? Dia zany tsy maintsy resahantsika eto zany. Zany tsy maintsy ifampizarantsika eto zany. Dia koa nefa mbola misy fototra io. Alefako no nenanjarako ino ty izy fampidirana. Raha ity zao ilay ino ty izy. Ity zao ilay ataoko ity ilay tanora anankiray. Ny rano ilainy zany tokony eraky ty. Zay Le ray aman-dreny nefany
ataoko hoe vidy io zany. Ny rano ao anatin'le ray aman-dreny ty zany ray aman-dreny tapaka ty. Aza diny fa mitodika amintsika ray aman-dreny. Isika ray aman-dreny no mameno an'io tavoahangy mpitiavana io. Raha tiatsika ho feno ty ray aman-dreny. Aza moa le kristalina teo azafady. De tsy possible rano eraky ty no atoboka ao eo. Fa tsy maintsy mba rano eraky ty. Zany hoe mihoatra lavitra noho ilay fenona ny tokony fatratsika ray aman-dreny. Amenonan'io tavoahangy io feno. Fa rehefa tiany no amenonao anazy eo de aty amin'ny faribodiny aty io de io elanelany io tedaviny any akafy io. De io le fenonany amin'ny zava-mahadomelona. Lasa mijangajangy izy. Fenonany amin'ny afo io. Fenonany akafy io. Mitodika mihitsy zany aloha amin'ny ray aman-dreny eto mila manana feno fitiavana isika. Isika ray aman-dreny koa nefany tsy omena tsiny. Fa le namenona antsika tamin'izany mihitsiny no efa tsy ampy. Ny problema zany ny tena mahatonga an'le hoe problema an'ity fiarahamonitsika amin'ny korontany ity zany de ny tsy fahampian'ny fitiavana. Tsy fahampiana fitiavana tsotro zao fotsiny. De tsy hoe isika ny famenomeny fitiavana eo mba fenoza fa zay no ianarantsika eto zay aloha. Zay no ianarantsika eto zay tsy ampy an'le tena fitiavana. Misy zavatra tsy ampy any amintsika any. Tsika ireo zany tsy ampy kely daholo. Misy tezitra zao aminareo. Fa tsy ampy kely ao tsika. Ekeo aloha tsy ampy kely aho hoe. Fa iza ny mameno azy? Jesosy ny mameno azy. Jesosy ny mameno azy. De mianatra sika manomboka any amin'ny ray aman-dreny. Inona ny fototry olana io? Tsy ampy fitiavana. Le fitiavana efa kely tsika koa tsy nameno azy. Zao manko ny olantsika ray aman-dreny. Eto aloha zany de apotrako daholo le olana fa ho avy eo ny ray aman-dreny moa mbola hitondra ny fampianarana ijoro vavolombelona io koa moa rindra mahakasika an'izay aloha. Zao manko zavatra mitranga ho an'ny ray aman-dreny. Efa mafy loatra le fiainana. Sa tsy zany ray aman-dreny? Mafy loatra le fiainana. Mila mitady vola misimisy kokoa. Zay de rehefa tonga any an-trano de maninona tsika? Reraka. Taloha ny sary nisy taloha de zao. Rehefa tonga any an-trano ny ray aman-dreny indrindra fa ny ray mpianakaviana. Ny ray mpianakaviana aloha ty resako ty fa matetika eo amin'ny ray mpianakaviana io ny tena olana. Ny ray mpianakaviana taloha rehefa tonga any an-trano, inona avy nataony rehefa tonga ao an-trano izy? Na izy matoritory mijery télé. Taloha ny zava-misy ny tantara-tsehatra moa manao an'izany. Na izy mijery gazety. Tsy haiko aloha mbola misy kolotsaina mijery gazety any amin'izao na tsisy tsony. Ohatran'ny tsisy tsony ohatran'ny tsy zany tsony madada ny dada. Taloha manko rehefa manao tantara de mijery gazety. Le gazety koa ohatra nefa gazety hafahafa. De misy zavatra mahavariana antsika ray mpianakaviana. Nefa eo amin'ny fotoana io koa nilain'ilay zanaka hamenona fitiavana aminy. Le fomba hamenona fitiavana manko ny zavatra tediavin'ny ankizy amintsika manko ny ray aman-dreny de zao ilay fifampikasokasohana fotsiny. Zay fotsiny tediavina. Lehilahy kely zao ny bandibandy kely zao tia manao combat fotsiny izy. Ndraindray izy avy to de mietsampy amina fotsiny. Mbay le tsy fareraka fa inona ty atao lambay. Efa manilika azy iny am'izay. Ary reto tovolahy nesana rehetrarehetra reto de tratrany atao hoe fanahany fanilikiliana. Misy an'io fanahany fanilikiliana io. Io de mety namboletsika iny devoly ino manilika anazy iny de miatsampy aminy devoly. Hoe alao zahay no anampy fitiavana anao.
de lasa izy mijery anjakisanina de maka eo am'le poteau anareo izy mbola kia na izy zay manaotry zay za moa taloha de tena vao miditry ny trano atao de ambany papa ambany inona le ambany mo ianao vao miditry ny trano zay ianao vao petraka amin'io efa reraka fa zany ry tanora zay le hoe miteraka ny ampianarana anareo any koa iomana anareo rahatra zay hoe inona ny atao hoe miteraka zay misy adidiny atao hoe miteraka tsy hoe velona fotsiny koa le zanak'olona de hoe zay fa mila fitiavana io de rehefa tsy azontsika tany amin'ny ray aman-dreny reo fitiavan'ireo de normal tsika tsy manana omena aty amin'ilay tokantrano aty amin'ilay zanaka aty tsy manana omena averiko ihany ny tadiaviny reny zanatsika reny ry ray aman-dreny rehefa ao an-trano ianao de ianao mifampikasokasoka aminy ianao mifampisangisangy aminy ianao le tolotolominy tena mandreraka mihitsy nendray nereo mba atao izy ao mba hitsakatsao ny lamosiko reraka ary raha manao izy saotisaotiny ndray ianao saotisaoty izy mba efa tapaka ny lamosiko fa iny fitiavana iny efa nitsy ampy amintsika zany na tonga an' Jesosy nidina avy any an-danitra ny atao hoe fitiavana de fifampikasokasoana ihany koa tsy ampy fotsiny zany Andriamanitra hoe tiako nareo de nijanona niantona teny ambony teny izy teny andrahona teny fotsiny fa nidina de ty amintsika izy de nitakosikosina niaraka tamintsika de samy mandinika aloha tsika manomboka eo hoe za ve zany tsy ampy fitiavana zany nanahoana atao anatin'izany rehetrarehetra zany mety efa mijery an'le zanaka ao any ianao efa manomboka mele bebe mbola misy azo atao ve amin'ireny zanakitsika reny fa ny akamaroan'ireo de ohatr'izay indrindra ihany koa fa ny zanak'ireto olo reto ny zanaka gendarme polisy azafady satria reny maninona foana reny manao tourné foana zanaka pastera ho azonareo amin'izay hoe fa maninona ny zanaka pastera no mibrika indraindray satria pastera dia taraiky aminareo tsy hoe tara aminareo akory satria ny fotoana lanin'ny pastera de be loatra tya ivelany noho ny ao anatiny nefa mianatra ihany koa zay pastera za zao de mianatra za tsy te ho tratran'izany de nareraka tahaka ninona ary avy aty de ataoko aloha ny adidiko ao an-trano manao zay vitako ao amin'ny adidiko ao an-trano ny am'ireo zanako ireo zay aloha ny fampidirana tsotsotra ny am'ty loha hevitry ty hoe vonjeo ny tanora satria be da be ny tanora mandinianga anareo zao fotoana zao hoe ny ankamaroan'ny olona lasa dala eny an-dalana eny sy ny any amin'ny 18 tsy 18 petit beurre fa 18 enjana masina de tanora daholo ny any amin'ireny rehetrarehetra reny ny olona iasana miditra eto anatin'ity fiangonana ity zay mahita isan'andro san'andro tena toa de mamono zany tanora daholo fa eo daholo ny point eo tsy ampy an'le fitiavana any na hoy zany fa ino hoe manque d'affection zay omeko fitenenana angamba indrindra aloha ijoro vavolombelona mety misy fandraika kely amin'izay le resaky rindra tsy izy nampiasainao ty saheria de ohatra nisy tantara mitovitovy amin'izay mankony natonga anao tena ho lasa tena hoe naditra be mihitsiny de meko anao fitenena afaka mitsangana ianao misaotra ny pasterana me fitenena ohatra ny tena miresaka be aminah misy le fampianarana le fampidiran'ny pastera le resaka teo satria moa efa tao anatin'le témoignage moa efa resahako hoe ohatra zay ny tao an-trano nisy korotana soatran'izany zany de tena ohatrany hoe mahatsiaro tena voaresaka mihitsy satria za tamin'ny mbola kely tena nitady be an'izay affection zay mihitsy ahako
tamin'ny dadako moa zany indrindrandrindra mamako name ihany fa hafa mihitsy le tena hoe relation père fils zany de tena nandraiky be mihitsy le izy satria za makany ampianarana mahita ny ankizy sasany alain'ny dadany any ampianarana makany amin'ny cousin de ny dadan'zareo misangisangy aminy de nefa tsy izay ny ainako ny anahy atao an-trano fa ny dadako rehefa tonga avy miasa de mipetraka izy mijery télé zany de resaka pasteur teo mipetraka izy de tsisy fotoana mihitsy zany izy hoe mba hoe ho an'le relation intime miaraka amin'izana za hatramin'izay hoe narindrana koa mbola tsy nanana an'izany mihitsy aho hoe discussion tena hoe lalina zany niaraka tamin'ny raiko tamin'ny papako zany mbola tsy nisy an'izany mihitsy raha miresaka amin'ny dadako a de ohatrany hoe resaka va-et-vient fotsiny resaka vite fait fotsiny tsy mbola nisy zany hoe resaka hoe miara-mipetraka izay sy dada de miresaka fiainana mbola tsy nisy an'izany mihitsy hatramin'izay de tsapako tena hoe nisy banga be mihitsy tao amin'ny fiainako zany sy ny hoe hoentiko miatrika amin'ny fiainana noho ny tsy fisian'izay laza tsy nisy équilibre zany ianko hoe tsisy équilibre mihitsy de tena misy impact be le izy misy impact be donc pasteur miresaka an'izay de lasa miverina amin'izay indray ny eritreritry hoe tena zava-dehibe les relations entre père et fils zany hoe tena resaka lalina miresaka tsara hoe pistonné an'le zanakalahy zany hoe ohatran'izao ny tokony ataony lahy lesirindra ohatran'izao tsy tokony ataony lahy raha mandalo zavatra ohatran'izao lahy rindra tokony zao no ataony lahy aza manay ianao rindra fa zao ny tokony ataonao rehefa misy tranga ohatran'izao fa jamais zany mbola nisy taminahy mandraka androany ary dadako mbola tsy mahavita miresaka anahy ohatran'izany fa zany zavatra zany tsy ho averiko intsony raha mananjanakalahy koa de hafa misy ny tondrako anazy tsy mendrika hitako banga be le izy zay ngamany afaka hipartageko amin'izay fampidiran'ny pasteur zay hoe ohatr'izay ny ainako tamin'ny fiainako desoka be le izy fa za moa tsy amin'ny médecine tsy maha-médecine ray aman-drainiko satria zay moa vitany efa zay ny zavatra vitany tamiko de zay fa za fotsiny tsy mamerina an'izay tsony amin'ny afy satria hitako le izy de zay ngama pasteur aloha saotra toko misaotra indrindra tsika atao anatin'izay satria mitoy moa io hoe resantsika indray le tena hoe inona le fiainana ny aina indrindra tao anatin'izay rehetrarehetra zay meko amin'ny pasteur Romy angamba no mitoyany ay zany atomboka mahafinaritra aloha tongeto nareo zany a matotongeto tsika dia manana heritreritra amaolana tady vaolana zay aloha e marina zany sa tsy marina tovy mafy inona marina tady vaolantsika tongeto misy olana zany akoatrany hoe mety vitsivitsy ihany sisa angambany hoe nde mba akakaina any am-piangonana fa mafy ny fiainana raha tonga aty koa nafanao akakaina mafinaritra zany satria misy fitsaranao amin'Andriamanitra ary matao ianao nitady vaolana de Matio ny teny aniny hoe sambatra anao sy mangetaheta fa izy no vokisany Matio 5 misy an'izany de mazava loatra zany fa tsy maintsy ho voky ihany ianao androany ndao teka ao an'Andriamanitra fa voky ianao androany ary mahafinaritra hoe tady vaolana ianao de tamin'Andriamanitra no nitady vaolana be de be amin'izao fotoan'izao mitady vaolana etseroa fa ianao a tady vaolana atao amin'Andriamanitra Andriamanitra tonga de niteny hoe zay manantona tsy laviko faharoa zany tsy lavin'Andriamanitra ianao androany toko mbola hiteka ao anazy ary rehefa niomana ianao hitady vaolana rehefa niomana tsika nialina tany an-trano hijery vaolana mety tsy nanam-po hoe zany olana zany koa raha ndresahany eto a de rehefa ikaro-baolana ihany de ndao tena karohana tokoa re fa tsy mody karohana na sendra hoe vita indray ty fotoany ity de miverina ihany le olana amin'ny heriny raikitra sa tsy raikitra inona ny raikitra
manao an'izany amako mba hampatonga anareo hifantoka tsara satria zava-dehibe loatra ty fotoanandroany ty a ndresahan'ny pasteur miora moa iresaka ifampiresaka amintsika de nandinika lalina hoe Jesosy io marina zany loha hevitra tenenin'izany hoe vonjeo ny tanora de ahoana ny fomba entina mamonjy ny tanora de resantsika vetivety zany asina introduction kely fa ndraindray manko tsy tafiditra tsara lizy fa asina introduction kely ohatran'izany de efa mitoy ihany tsika ataoko hoe vonina zany nareo zao a tsy miresaka amin'ny olona tsy vonina hitady vahaolana zany zao fa miresaka amin'ny olona vonina hitady vahaolana hitako amin'ny endrika reo ty aloha zany hoe fa manomboka betsaka ny tena lina am'le vahaolana ary hoe vonina kary-bahaolana de miara-miasa zany tsika manino tsika za tsy tonga de hoe anjely a hitanareo ngamba natonga avako teo fa afa-tsy ambadiky ny ridotatsy ihany a de naketo fa tsy tonga teo de tonga de ay anjely io de wow ny solution entiny eo zany a tena recette tena parfait mihitsy zany a fa olona ohatranareo ihany kanefa Andriamanitra ny teny hoe olona va amin'ny firenenao ihany no entiko atsangako hitarika anao ny dikany ho antsika mamaha olana de olona ohatranao ihany mamaha olana satria olona ohatranao ihany no afaka micomprendre anao koa tsy misy ombo mihitsy zao hoe to afaka hicomprendre anao tsisy na samy possible ave zany tsisy omby afaka hicomprendre anao fa tsika samy olona mifampicomprendre dikany mahafinaritra zany zavatra atao eto fa tsisy tery vaimanta fa mba ohatranareo ihany za hatramin'ny voalohany a mba nanana problème inko ary tsy mitena hoe efa afaka anatina olana satria zanako raha mbola kely de mikary-baolana koa ataoko ahoany ty vavy kely ty ataoko ahoany ty lahy kely ty ary ny ahy efa dabe zao ataoko ahoany reo fa matoky an'Andriamanitra nefany raha vonina ary tsika mety ve pasteur mihera ihany a fa vahiny sy mpivahiny ihany moa eto mety ve mampandray anjara an'le olona mety tena zay mihitsy lay fitsipidala eto hoe afaka mametraka fantaninana miresaka tsika zay a de mitsanga manangatanana avy hatrany fa mbola tsy anangatanana izy zao aloha fa ampandraisako anjara tsy amin'ny lafiny ohatra zay fa nareo ve mety ampandraisana anjara mety a mety nareo satria vona hitady vahaolana findra daholo ny ray aman-dreny de mifindra daholo ny zanaka aleve takona ve le caméra takomana fotsiny le caméra ndray ay toko zay nataoko tato zany ny ray aman-dreny de le zanaka tato azoko ihany ao nitray ary nohony amin'ny ray aman-drenytsika ato a ataotsika ato ny ray aman-dreny a de ato ny zanaka ny atao hoe ray aman-dreny de zay efa niteraka na 40 taona ary zany zao ianao ka tonga etika efa niteraka mety ohatra hoe tsisy ray aman-dreny le izy fa tsisy lahy le izy na tsisy vavy fa moa vehivavy ihany niteraka fa efa niteraka fotsiny de ao mifamatika kely fotsiny vetivety mapety zavatra zany manko zay ray aman-drenydrehetra efa niteraka ato ny zanaka rehetrarehetrarehetrarehetra ato efa vitatsika sady zay fikaroam-bahaolana atsasaky ny asa zany zay vita satria tsy maintsy mikorotana aloha vao mahazo vahaolana makany amin'ny sisiny anononareo makany amin'ny sisiny nareo de sy takona tsara le caméra tsy misy eo anelanelany angambany hoe mopé reto mety misy faraina roa ny ray aman-dreny zany ato de ny zanaka rehetrarehetra ato reo zany zao vonjeny reto tanora reto vita ty fampianarana ay mbola misy tsy nahazo toerana mahazo toerana fa mahazo toerana tsy maninana eo aloha ary mety izy zao raha ohatra fotsiny hoe manaiky hovonjena avy hatrany nareo tanora de efa vita le izy nareo ve manaiky hovonjena tanora manaiky hovonjena ave nareo zay le taime matsika androany ary nareo ve ray aman-dreny manaiky hamonjy tena manaiky a tanareo tanora zany reo ray aman-drenyreo a manaiky hamonjy fetifetika kely aloha somary mikisaka kely le eto ampovoany eto amin'ny aksa zany eto aiza izy le mikisaka Andriana de Natasha de Valéria de kisaka kely m'existe daholo ve zany mamorona anarana pasteur
mitsaka kely misy te aleo akaiky ny namany mihitsiny tsy manina makanaikaiky ny tolotra any mba ampianao akaiky ny tolotra justa kely eo fotsiny sara ny seza zany nareo mena da mianaka moa sa mety ve ray aman-dreny arara izy rola manao any izy rola ça va izy rovavy makaty kokoa troisième bon ianao zao zay ve iando stoky sy ary manina moa ray zandry vavy akiroa maketo e de am'izay afaka mikisakato izy mianada miroso ato tsy asiana tsony aho ato eto makatsy izy sa makary le anankitelo zao mety zao nareo anakiroa mikisaka makaty zao ihany atao miemitra kely miemitra atao miemitra aoriana ho zany nareo anakiroa mila kisa koa izy zany misy filana kisa koa atao amin'ny tompo indraindray na makanaiza atao aloha e zao mety ve ao ary azefina ohatrany tsy ho ampy ty fotoany ity nefany a ary zay le fotoana tsy ampy zay manaporofa tokony toy nareo rehefa any an-trano mikaroka fa taridalana fohifohy ihany ny atao eto zany taridalana fohifohy nyresaka olana tany am-boalohany a nresan'ny pasteur de hoe tsy ampy fitiavana ny tanora ary le ray aman-dreny tsika ray aman-dreny atao hoe tsika efa niteraka zany a de efa tsy ampy fitiavana talohan'le zana atsika zany tena mitombona zato isan'izany tena vitsy a ny atao hoe tena mba nazo an'izany fitiavan'ny ray aman-dreny zany tamin'ny fahatanindroany fa tsy ampy fitiavana koa tsika de ozy pasteur teo hoe raha zavatra kely amenona zavatra anankiray tsy mety fa tsy maintsy betsaka fa zany tsy fampifitiavana zany aloha hijery soratra masina antsika rehefa avy eo de zavatra normal avereny mafy hoe normal malefaka loatra ny normal nareo asio fihetsika normal inona normal zany tsy ampy fitiavana zany de zavatra normal nataon'Andriamanitra tamin'ny olombelona raha ohatra zany anao tanora matsiaro mangeta eta fitiavana de zavatra normal zany tsisy fôtinao zany raha ohatra zany ianao tsy mangeta eta fitiavana de zay ny tsy normal misy olona tsy mangeta eta fitiavana dikany zany aroa raha vao fantatrareo zay hoe ny mangeta eta fitiavana na fitiavany ray aman-dreny io le resantsika to zany le hoe fifandraisana amin'ny ray aman-dreny sy zanaka fa na fitiavana bandy io ho an'ny vehivavy na tsain ho an'ny rahalahy de normal azafady tompoko efa zavatra fa mihitsy ny anareo raha ohatra ianao zany rahalahy manana heritreritra anabavy anakiraika hoe mba tena tiako iny de ameno mibanga tao amin'ny fiainako de ara-talany zay zay ataontsika firaziny fehizany teny milamina tsara ndraindray manko ny problème ny olana angeza de la elanelana misy eo amin'le ray aman-dreny sy zanaka aloha ary tsy mifankahazo ny ray aman-dreny sy zanaka nitehaka zao nareo teo rehefa niteny rahalarindra hoe tsy ho averiko amin'ny zanako intsony zay nataony dada tamin'ny fomba nentiny ny fanerasera taminy tsy ho averiko intsony de nitehaka nareo de nametraka fantanena tamin'ny pasteur miora hoe tsy azoko le inona ny mampitehaka zara roa ny valiny na nareo manao hoe zanika tena fehikevitela matehidera vonina ny andray an-tanana ny fiainan-janany ho avy nisy niombokevitra tamin'izay ve tsangany tanana zay niombokevitra tamin'izay andiany voalohany zay normal aloha ny akamaroany ray aman-dreny niombokevitra satria faly izy tahaka ny mahita zanakalahy zao tsika ray aman-dreny hoe wow tiako raha ny zanako ny manana an'izany fanapa-kevitra zany misy tanora vitsivitsy na nangatanana fa ny faharoa nampatonga antsika tanora na nangatanana de tsotra hoe zana mihitsy le tia faizoany
fa reny dady reny zany mihitsy ny dadanay a, zany mihitsy ny mamanay a, tsy navita mihitsy izy a, ary za koa de miombokevitra aminao fa raha zay nataony dada tamiko zay tsy averiko amin'ny zanako tsony. Le tehaka anareo zany endrika fanehoana anaty ny tena fahamarinana ao anatin'ny fotsika. De tsy diso koa zay, ndray tehaka aloha fa tsy diso zany. Ny fototry ny olana de tsotra, tsy mifampiresaka ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Noho ny antony be de be, efa nytenenin'ny pasteur teo, tsy afaka mifampiresaka ny zanaka sy ny ray aman-dreny. Tsika zao raha hianatra fotsiny eto hoe de nareo ray aman-dreny ranga miresa amin'ny zanaka reo a, de tokony atao zay, tsy maintsy atao zay, fa tsy ampy. Ao a, tsy ampy. Iza amintsika ray aman-dreny ary samy teny eto hoe tsy maniry mihitsy zay resaka amin'le zanakay ireo. Atsangano hoe ny tanany ray aman-dreny zay mba manana hita eto hoe ny amba tena te hiresaka amin'le zanako ihany tokoa. Mahazo fantaniko ve nareo ray aman-dreny? Efa nahazo azo fotoana manko zay. De sahirakina. Ny ray aman-dreny de manana an'izay fosy etaeta zay ihany mba niny fanerasera amin'ilay zanaka. Marina sa tsy marina? Marina. Tena manana an'izany ny ray aman-dreny, za tena manana. Fa be de be ny sakany. Ao ny fitediavana. Ao ny tsiko e, fa anisan'ny olana ihany koa, anisan'ny ngeza, tsy fahasahina. Tahotra an'io voatohotra. Anatona le raim-pianakaviana de resaka am'le zaza de farabaina be koa nareo zany, tena azonareo tsara le izy. Misy ohatran'izany koa tahotra amin'ny ray aman-dreny. Kanefa na misy arany tahotra, na misy ny atao hoe olana sy ny rehetrarehetra zay mitranga, tsy misy vahaolana akoatrin'ny mifandray. Tsy misy vahaolana akoatrin'ny mifandray. Misy ambonin'izay ihany rehefa aveo fa resantsika. Fa miletika ao anatin'ny saintsika aloha zany hoe ny fifandraisana ny vahaolana mama ny problème ny tanora rehetrarehetra. Ary efa ataontsika tanora ihany ange nikaroka an'le vahaolana e, tsy misy fifandraisana amin'ny ray aman-dreny isika de lasa miresaka amin'ny namana. Fa tsy misy hoe nijanona fotsiny tam'izao, jorovavolombelona izy hoe de zao no nataoko. Dretretsika miresaka amina miditra amina fikambanana, dretretsika mavita mamorona tononkalo, dretretsika mirapy. Ohatrohatran'izany zavatra be dehibe zay endrika itsika mamahalay olana ao anatsika. Tsara fantatra aloha zany zay olana fototra zay. Ny olana fototra le zavatra misy ary ny volen'Andriamanitra tao anatintsika. Ny fitiavany zany de Andriamanitra nametraka an'izany tao anatsika. Ny olana indraindray a, vao mahita vehivavy ny zanatsika lahy, de tsika ray aman-dreny efa nahita an'le fiainana sy le dona sy le zavatra ngeza sy le nararina azo atsika tamin'ny fahatanyrana, de tonga de honosy itsika, tandremo a, izy iny mandeha ny an-dalantsika miaraka amin'ny zanatsika vavy a, de mody mijanona tampoka, mody mamaritra tady kiraro, fa mitsikilo an'le zanatsika vavy. Molamola le fiteny isan-karazany mandeha zany, zava-misy zany. Tsy hanomezana antsika tsinatsika nefa zany aloha ray aman-dreny, mampahery ny ray aman-dreny zany eto hoe normal satria mikorapaka tsika. Mikorapaka tsika hoe raha zao fandroso ny zavatra misy eto amin'izao tontolo zao a, matsiravina ny fitaizana. Ahoana ny arovako ny zanako? De mikorapaka tsika, tsy mahita atao eo a, mandohalika tsika, mivavaka tsika, mandroaka de voly, tsisy ninina mitranga ihany fa ohatra memaditra ozy izy tsika le zaza. De iny tsika fa miparitaka de tsy sama manantona an'le zaza ihany. Tsy resaka ny tanora ivelatsika reto aloha zao, fa alohantsika reto aloha mifampiresaka. Natoro anareo koa teto zany aloha hoe ny vahaolana de ny fifandraisana. Inona ny vahaolana? Ny vahaolana de ny fifanankalozan-kevitra. Misy zavatra ho resantsika, aza mbola mainka soratra masina aloha ty hipetraka fa rehefa aveo raisitsika foana. Fifanankalozan-kevitra. Za zao tena maheno an'le zavatra tenen'ny rahalahy rindra teo de eniko midoboka ny foko.
malahelo, tsy midika koa zany zao hoe amofony fotamandrinao zany a, aza mifofo eo fotamandrinao, fa henoko fotsiny hoe tsapako ny fahorin'ny akizy tsika tanora, za koa matsapa ny fahorintsika tanora mihitsy manoloana n'le ray aman-dreny a, manoloana ny fiainana mihitsy sy ny ray aman-dreny fotsiny ary, fa le fiainana atrehana mihitsy hoe raha zao ny zava-misy ahoana ny entiko miatrika ny fiainana, de tsapako be le zavatra nahazo anazy a, de vao maisa nampitombo lalany ao anatiko mihitsy hoe tena vonjeo reto tanora reto, zay mampatonga na mibosesesika be ny atao anatiko zao hoe te hamonjy an'le tanora, de fa le vahaolana de hoy zany hoe lay fifanakalozana, kotytsika zany hoe tsy navity reto, raikitra very tanora, tonga de kotytsika any amin'ny farany lavitra, tsy navity reto, tsy navita le ray aman-drenitsika, tsy nanam-potoana izy mba hiresahana, tsy nanam-potoana izy raha vavy raha nabavy kely vidana sary-bakolo anao, tsy nanam-potoana izy raha lahy mba ampianarana anao box ary rehefa tonga avy miasa izy ka sendra manatona anao zay mikisafa reraka de mahatsara anao vao ilika, fantatra anao nefa ny vahaolana zay fa inony fifandraisana, de tsy maintsy ilaina fitediavana vahaolana amin'ny hafa le izy rehefa tsy naomby le zavatra teo aloha. Ny atao zany aloha atoroko anareo ihany, de nareo tanora ko efa malala zany nareo, ko mahatonga ianareo miteny tsy mamely le ray aman-dreny, de mamely zany zay nareo e. Azafady a, mahazo resaka ve nareo aloha lavilavitra kely le zavatra teneniko, tsika tanora mahita an'le ray aman-drenitsika koa manko de manao an'izany, tsy mamely, tsy mbo manatona, tsy mbo miresaka, jereny zanak'olona tonga any amin'ny cousin zay, ny dada miresaka aminy, manao câlin, zay rangah ao an-trano tsisy manao câlin, tsa le any rahalahy rindra teo zany azavaiko zany a, mipetraka ao place rindra zany za, tonga tany amin'ny cousin izy, de tsy manao câlin, de hita wow, tena dadandry rahalahy ve rangah tena manao câlin, zay ve nama tsisy manao câlin, tsisy manao combien mihitsy, tsy mamely rangah radata, tsy milaina ataon'le ry e, sy rehefa voakako rapy zany ok, de naforona hira mihitsy izy, tena zay le izy avoakatsika ohatr'izay mihitsy le olana tsy diso mihitsy akory, zavatra iainany ankely izy, io raha vao sarosaromana de vao maisa tsy mivany ny olana, fa zay le izy, de maratra izy, maratra, tonga ny an-tranotra izy zany de manao dingana, miazy ny zavatra nataony voalohany indrindra aloha zany mety efa nanao ihany izy, fa mitsapatsapa zany eto a, mety nataony de nanino nanao rapy izy a, entina mampita an'le afatra any amin'ny dada hoe mba jereo ihany zay tanora, mba jereo ihany za ty, mba izy de mitrotratrotra eo izy zany, de tsy hain'le ray aman-dreny ihany, tsy voarain'le ray aman-dreny, fa atao foana ny fomba rehetra, satria ny vahaolana hoy izy tsika teo de ninona, fifandraisana, fifanantonana. Raha zany nareo reto tanora reto a, efa tsy havita ihany le ray aman-dreny, de tsika mandray an-tanana ny fiainantsika, tsika ny mandray an-tanana ny fiainantsika. Ahoana ny fomba andraisana an-tanana an'le fiainana, efa nanandrana ihany tsika aloha sotro, fa mbola eo ihany le problème, efa nanandrana ihany tsika nanao hoe foka, efa nanandrana koa tsika be famaliana, te pas ma mère, zay ataotsika am'le mama, te pas ma mère, de sady tonga saina kely ihany, mamerako ihany io nefany, fa makamo be mijery anazy de tsy maintsy valivaliako aloha, antitra be io, style anareo viajery ankeny akanjanareo ro mamy e, balerinina, nareo anao an'le fa boty le mainty reny moa tena fanao ny tanora, de indray malahelo ny sasany eny ange pasteur tsisy na boty ary, tsisy amen'le mamanay sy dadanay misy na boty ala, fa nay zao te azy kobido, mbola ho resahana momba zany rehefa avy eo, fa isika tanora mandray andraikitra no avintsika aloha ny tena azo antoka indrindra atafavoaka, fa reo ray aman-dreny reo a mahazaina be zao nareo, sahirandreo, ataovy ao anatin'ny sainareo fotsiny aloha fa tsisy zanaka tsy tia ray aman-dreny, tozany hoe nenay rangaha tsy tia ny nenay mihitsy a, tsy tiany mihitsy zay, tsy esahany zany nareo e, ny atahorareo manko rehefa aveo de hoe esana de délivreny de ampandronany amin'ny 4e, raha vonina andray an-tanana fiainanareo nareo androany eto, tsy mila miakatra 4e io, fa ianareo a manao atoro anareo rehefa aveo reto daholo zany ny ataovy, fa mila ao anatinareo fotsiny kosa hoe mila mandray an-tanana ny fiainanareo nareo, ary mila mianatra mamany zany problème zany araka ny tokony ho izy. Le solution efa eo ihany,
ny resaka ny fanatonana nareo tsy manatona an'le ray aman-dreny raha tsy amin'ny ora reraka izy. ao ve marina ihany zany tenen'ny paster zany fa efa mba tanora ohatrinareo ihany fa za tena nanandrana kendreko mihitsy amin'le ora tsisy nenena sy efa mahazo aina sy le falifaly sy le bonne humeur izy manatona kely ary tsy tonga de mamelatra latabatra besiboko be koa hoe avy ary sao lofa malalaka ianao zao ry dada fa sivosinina kely fotsiny hoe vonina ifampiresaka ianao. Ny ray aman-drenitsika ne mety tsy nianatra nareo zao nianatra be de be nahita fianarana noho ny ray aman-dreny. Za raha midera ny ray aman-dreny hoe tsy nahita fianarana zay tsy nana fotoana tena nafana tena nianatra zay fa be de be ny ray aman-dreny mahatafita zanaka. Nareo zao nke tafita ihany tsisy tena mba hoe mivary lavo be raha mipôzinareo tazako eto laloha jereko tsara zao de hoe ria afaka tsara ihany mba nisy vita n'le ray aman-dreny ihany zany na de inona kely ary fa raiso an-tanana le fiainanareo de mifanatona manatona nareo na mbola tsy manatona ary izy loha de voninareo andray an-tanana ny fiainanareo. Atsangano an-tanana zay vonina andray an-tanana ny fiainana eto amany olona amin'ny problème ampiainany ny ankizy tsika tsy manangana ga mbola misy ankizy indray ihany ataovy ambony tsara hita paster ampidino de zao le problème tia eritrereto ty hoe kodiarana ino ty mahita kodiarana ve nareo ka tsy mieritreritra ka efa hoe eritrereto hoe kodiarana ty ino ty mahita kodiarana ve nareo mahasary an-tsaina kodiarana reny tiako tenena tsisy fandripandrika zany ny eto amaolana ve ny ataontsika eto de amandrika anareo tsisy fandrika eto kodiarana ty eritrereto hoe kodiarana anankiray kodiarana boribory le ray aman-dreny ataovy aty amin'ny kodiarana ambany de ny ankizy atao amin'ny kodiarana ambony de rehefa ny mampiodana an'io kodiarana io zany de le ray aman-dreny sy zanaka miaraka fa ny ankizy ary amin'ny tendrony ambony le ray aman-dreny atao amin'ny tendrony ambany de inona ny zavatra pisy le ankizy avetsy ambony miteny amin'le ray aman-dreny ao ambany hoe miodinonareo. Le ray aman-dreny avy aty ambany keo miteny an'le ankizy mana hoe midina de miodina de mifampiandry miodina aveo io sa tsy miodina suran'zavy anareo hoe tsy miodina io tsy miodina io satria maninona mifampiandry midina rakizy miakarary lehibe midina rakizy miakarary lehibe de tsy miodina mihitsy le izy de niaditsika ao an-trano efa ady tamin'ny herintaona mbola io aditsika androany ihany satria tsy mety miodina le kodiarana. Mazava ve loatra eo ataovy an'izao raha mahazo resaka nareo misy mahazo reny de ny olana de ity mahatonga an'le kodiarana tsy miodina le zanaka matahotra hoe so de tsy iodina le ray aman-dreny ka za rery miodina eo le ray aman-dreny koa matahotra hoe so de tsy miodina le zanako ka za rery niodina eo de mifampiandry tsy mifampatoky zany tsy mifampatoky le ray aman-dreny sy zanaka de miandry ny anankiray hetsika raha ny tomobila rehetra no miandry ny tsiraray avy hetsika vao mihetsika amboteazy be eto Antananarivo ny tsy fandrosoana de vokatry ny fiandrasana ny hafa hetsika fiandrasana ny hafa hanao zavatra matahotra tsika hoe raha manatona an'le ray aman-dreny azy zao de maninona ho laviny ary io hitany devoly io tahotra io inona ny hitany devoly hoe hitany devoly io tahotra io tsika de matahotra ny ho rejeté matahotra no ahilika matahotra no atosika de fantatry ny devoly hoe reto sary tahotra de ampitahoriny jereo nge mamanao zao hoe efa misy sotro be ao amin'ny lamosiny jereo nge mamanao zao hoe levilevy ny ataony anao eo rehefa avy eo de anao miandry ihany nareo raha nga de tsy mba malala mijery anay ankizy mihitsy le ray aman-dreny tsy tafodina de mijanona eo io fa raha vao mandray fanapahan-kevitra nareo zany raha nanapa-kevitra teo hoe andray an-tanana ny fiainako aza mirarahan'izay an'le ray aman-dreny aloha fa rehefa miodina nareo
miodina koa reo ray aman-drenitreo satria akotratsika le miodikodina eo ke misy motere, misy inona hoe misy ina ataovy mafy tsara, misy ina misy motera manodina anio ao dia Andriamanitra. Resaka an'Andriamanitra sy Jesosy betsaka kokoa tsika rehefa avy eo. Fa Andriamanitra na motera tahaka ninona koa ary izy rehefa tsy hodina le pneu fa vaky, rehefa tsy handray andraikitra le pneu tsy anaika hodina, tsy mihodina io rehefa tsy manaika hodina le pneu misy mahazo azy ao. Fa reto ry ray aman-dreny misy sombina tanora reto vonina andray an-tanana ny fiainany amaolana ny fiainany. Tsy mampalahelo ve izy raha vela am'izao fotsiny efa ao efa nazo toromarika tamin'ny paster nareo zany zao lehibe nareo, fa nareo ve vonina ihodina koa ny ray aman-dreny? Vonina ve nareo ihodina? Tsy andry an'le zanakareo ihodina. Ny antsika manko tsy mizara fitiavana raha tsy endry le zaza. Marina zany sa tsy marina? Jereko ny zanak'olona niatsy vao miposaka amin'ny masoandro, vao piry ny azo ny fandrinany, vao miposaka ny masoandro, vao diony ny azo ny tokotany. Jereo tianareo amin'ny 7 maraina mbola eo ambony fandrina eo milafilafika ato miaraka ny tablety. Le ankizy amin'io tsy tena tablety ny ao an-tsainy fa mijery izy hoe anniversaire mama raha piso dia mba inona reny cadeau mena azy. Io tablety nareo lava io mivadinareo sy nay aman-drenareo. Misy zany aloha rakizy sa tsy misy tanareo matory eo manao mafy be hoe misy dia tena misy ko izy ve andaingy. Fa tsika ray aman-dreny koa tena miandry an'izay ny problème, miandry tambitamby, miandry safosafo. Alao ny volo fotsiko, oro ny tongotro, vao nitady kiraroko, azo le sotiako. Vehivavindray io ny resaka zany fa tsy le lehilahy foana. Andrahoy ny vary, tonga eo mila vaopirina ny trano. Zay nke miasa mafy vao velonareo so de verinareo fa io lampadrisinareo amin'ny tongotrareo maloto avany io ara tsy haina manasan'io. Misy fitenenana be dia be ohatra zany. Marina aloha zany sa tsy marina? Ny alina tsy afaka kosipasipa. Amin'io le olona tsy za zao nahita mihitsy teny an-dalana dia misy vehivavy sy lehilahy kely miaraka dia mihinana jaleby ry zareo zany dia miaraka dia le vehivavy mitondra an'le jaleby eo amin'ny tany izy zao zany tony dia manao sipa zanak'olona ery anany ery zany. Rehefa akaikaiky dia jereko mitovy be aloha ny endriky ny orony, mitovy be ny endriky ny masony. Tena rehefa akaiky voadireko tena Andriamanitra o mpianadaka ireto, fona Jesosy fa ny tsaratsara. Tsika zany vao olon-droa miaraka dia maninona? Mpisipy ireo, hafahafa ireo. Vao mandray tablety le ankizy zavatra hafa ny jereny ao. Izy amin'io manao recherche ny fianarany. Ianao tonga dia efa mba tanora ohatrinareo ihany zay. Nareo tamin'ny andro fahatandranareo nanao an'izany dia le zanakareo teoriana ny eritreretinareo fa maninona mijery an'izany. Miteraka inona zany? Tsy fifampitokisana. Ary rehefa tsy mifampatoky dia mikatona le fifandraisana. Rehefa mikatona le fifandraisana dia savolaina io. Maditra indray mandeha nareo rakizy satria tsy nahazo vokany nafinatra vaty amin'le ray aman-dreny dia maminareo miditry ny trano. Le ray aman-drenareo koa nefa nahitanareo mahavoaniditry ny trano tapaka tampoka ny lalan-drany dia vita ny fiainanareo ray ankonana. Marina sa tsy marina? Marina ange zany? Marina zany. Vita ny fiainan'ny ray ankonana. Le ray aman-dreny amin'izay malalaka be amin'izay fotoana iresahany aminareo. Za dada ahoana nitondrako fiaina tapaka lalan-dra izy dia manana fotoana be iresahana aminao. Tsy alao tsy nitapahana ny lalan-drany. Alao ihany le miresaka anazy maninona normalna tsara. Fa karoy ny hevitra anatonanareo an'le ray aman-dreny. Tsika ray aman-dreny koa miova mihitsy manomboka izao fa tsy reny fiteniteny reny mamaolana. Fa ny fehitrehana anazy rehefa tsy naomby tamin'iny boto range mahany zany. Ahoana izy boto? Nikitakita miampilevilevy zay nampiasaina tozary nandamoka.
Zany moa ny raha-poto. Tegna tsy mandray koa paster. Fa zavatra findray no atao izy. Poto raha manao an'izany. Rehefa tsy mahomby ny méthode ray dia mivady méthode hafa. Fa tsy hoe iny foana. Rehefa tsy nahomby ny trerona androany dia tsika ray aman-dreny indray manino manambitamby ampiasolo fitaovana rehetrarehetra. Rehefa tena lany aiky dia mbola misy vahaolana foana. Ndao hiteka fa misy foana aloha vahaolana. Ary ame vahaolana tsika rehefa aveo sy ny rehetrarehetrarehetra fa zany aloha le problème tena ohatr' zany le problème. Reto ankizy reto tena manana ny olana atrehany reo any am-pianarana tonga namany dia miraratra. Izy le sabotsy ny fianarany. Dia ozy izy tsika rehefa mananatra ny ankizy tsika kristianina indrindrindrindra fifoazana. Satria tsika fifoazana daholo tonga eto. Ampy atsika Jesosy anaka. Nga le boky hitan'le mpiara-mianatra any hoe boky misy Jesosy ty. Le boky lovako. Lovako moa zany zao ny ankizy, ny bokin'ny ankizy. Lovako. Mino. Dia rehefa ekenao tena zava-dehibe io ten'Andriamanitra io dia tsotra. Io dia barrage. Za zao nafinaritra anay nataony Donald Trump. Iza hoe any Amerika amin'izao fotoana izao dia na lahy na vavy izay ihany no reconnu amin'ny resaka fananahana. Ahoana moa zany taovam-pananahana reconnaissable hoe lahy na vavy. Tsy misy zany ny transgenre eo anelanelany eo. Toza tena misy filoham-pirenena mba mahavita an'izany ve tsika manko nandova le tany an-tandrefana rehetrarehetra dia mety ty. Fa rehefa atao amin'ny soratra masina zao tonga dia mametraka zany le soratra masina manao hoe ary amin'ny Genesis toko voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany dia nahary ny olombelona lahy sy vavy no nanaovany azy. Ina hono nanaovany anazy? Lahy sy vavy. Raha olona tonga dia ao amin'ny tenin'Andriamanitra sy mino ny tenin'Andriamanitra tsotra fotsiny zany ka lehilahy ka maheno an'izany teny izany dia tonga dia efa faly izy. Ay za tena lehilahy, tsy mila manontany intsony izy hoe lehilahy marina za vehivavy. Azonareo tsara ve ilay zavatra resahana? Satria tsisy tenin'Andriamanitra fantany dia na ny identité any ary maninona tsy hainy. Le devoly raha teo misosoka na vehivavy matetika moa lehilahy foana ny tratran'ireny. Fa be dia be ny vehivavy amin'izao fotoana izao tsy mahafantatra hoe lehilahy ve izy sa vehivavy. Fa ianao rehefa vehivavy teo amin'le terak'iny dia vehivavy ianao izay tonga dia lava akitsirany fotsiny. Vehivavy point final, lehilahy point final. Na sendra misy devoly raha miteniteny anao zavatra hafa. Ao vetsika sa tsy ao vetsika? Dia tonga dia atao fanaraka amin'iny fotsiny. Namboarin'i Jesosy an'izany azy zany dia lehilahy tsika pastera, tonga dia lehilahy tsika dia lehilahy be tsika. Fa le devoly tsy maintsy an'inona amily le tenin'Andriamanitra dia asiny le zavatra eny amin'ny fiarahamonina. Izy kosa ane tokony kompreniavana fa nahazo azy ane ka ohatran'izao e. Manina hony to tsisy mamaly tsony hoe manina hoe ataovy mafy tsara. Ao mitsangantsika tsangantsika mailamaila ka rehefa mitsangana rangaha tsangana daholo dia mipetra dia mitsangana dia mipetra mitsangana ay rindra tsy mipetraka rehefa mipetra dia mitsangana madama mbola tsy mety dia mipetra daholo foana amin'izay. Hitanareo zany itsika dia maninona eo mampatahotra rehefa ao amin'le pratika nyity teny ity amin'izay zao dia tsisy anao reto fa efa zatra an'le zone de confort. Ataovy mafy indray zone de confort. Ataovy mafy tsara zone de confort. Io zone de confort io zavatra toerana ohatrany efa niainana sy nazatra dia ohatrany hoe tsy mampanina fa mahatamana dia kamo hialy eo amin'io toerana io. Asaina mitsangana zao nareo dia mitsangana kely, asaina mety dia mipetraka kely dia mitsangana dia efa mamorona hoe asaina io mitsangana mitoetra zao fa aloha tonga dia hitsangana. Ka itsika tsy ohatr'izay rehefa miaraka amin'Andriamanitra fa rehefa miaraka amin'Andriamanitra obolana milaza an'izany maneke azy amin'ny aleanao rehetra fa izy maninona andamina ny lalanao obolana fahatelo misy an'izany. Maneke azy amin'inona ozy izy aleanao rehetra fa izy maninona andamina ny lalanao. Atsangano tana izay mba te hilamina ny lalany dia inona hono ny atao? Manaiky an'Andriamanitra amin'ny aleany rehetrarehetra dia tsika nefany tsy mba ho anatintsika mihitsy zany hoe taritina.
tsika dia olana atao taritina. Olana atao ino tsika hoe? Ataovy mafitsara natao taritintsika zareo a. Ataovy mafitsara natao taritintsika zareo a. Natao taritintsika zareo a. Tanareo zao nareo dia efa tsy mety taritina. Natao taritintsika zao dia asio fetsika dia. Ka raha vao zatra tsy taritintsika dia anaonao foana rehefa avy eo. Nanomboka hira zao tsika teo. Rifanay masina ao ambony, iraky Jesosy tompo. Ora miaramira. Izay aty dia mila vonjy, anareo atanjao. Rifanay masina omitena, anafana ampahery zany folazolazoy pautana o vonje eo savery. Rifanay masina omitina, anafana ampahery zany folazolazoy pautana o vonje savery. Exercice mihitsy ny manaiky ho tarian'Andriamanitra. Fa tsika manana les zones de confort, ny antiako a dia hira miazakazaka ihany. Dia raha vao tsy miazakazaka dia manino tsy mahazo ainy. Ny lehibe indray nenay ny hira dia tsy maintsy mitarozaka. Dia raha vao tsy mitarozaka dia tsy mahazo ainy. Raha te haombontsika mila mahay miatrika ny zavatra rehetra, mila manaiky ny fitantanan'Andriamanitra. Tsy tsika no mitondra an'Andriamanitra, fa avela ao Andriamanitra ninona hitarika antsika. Le Andriamanitra mitarika antsika nefa dia tsisy afa-tsy ninona ny teniny. Ty rahalahy ty zao matoy tonga ohatran'io nisy tenin'Andriamanitra tonga tao aminy, ary ny teny dia tsisy afa Andriamanitra. Ny teny dia Jesosy ilay tonga nofo. Tsika dia noforon'Andriamanitra ho banga ary zareo a misy fitiavan'izay mihitsy. Na ataon'Andriamanitra banga io mba hidirany. Naiza hitetavantsika nio fitiavan'io, na omendray amandreninareo anareo ary ny helikoptera na Madagasikara, tsy feno zany io raha tsy Jesosy rery ihany. Fa amin'ny fotoana feno Jesosy io banga amin'ny fiainanao io, manaraka ny zavatra rehetra. Atsangany ny tanandreto ray aman-dreny angambany zay efa mba amoreo tamin'i Jesosy. Anamoureuse. Ny atao hoe amoureux zany tsy le hoe tiako ianao Jesosy a, fa lovo mihitsy, potika. Za efa nandalo an'izany fotoana zany, tatsy ny tranonay taloha eto amin'le akaiky le eo akaiky eo ny tranonay taloha. Fa tonga ny famangin'Andriamanitra, fa lovo tamin'io Jesosy io a, vao misy hirika kely tsisy olona lasa mandohalika. Ankoka aminao a Jesosy, tiako ianao, Andriamanitra ianao, zavatra rehetrarehetra ho ahy ianao. Iny hirandrija rasolon-dembele hoe mandohalika iny, mandohalika aminao any ao Jesosy. Impolo kely tamin'izany ianay mbola tsy le ohatr' zao fa le kasety, le mbola le misy bande reny. Impolo kely nandritry ny herinandro manintsitra io fotoana io, nahatsapako an'izany fitiavan'i Kristy sy nahatsapako hoe tena tiako izy ary feno ny fiainako. Ary le izy dia tsy hoe hifaninanana fa mitovy amin'izany daholo tsika. Zay koa tamin'ny fiainanay a dia natsiaro an'izany hoe tsy tia ny data. Pasteur Emile moa mahalala tsara ny fiainako ray manontolo. Mba hitsangana kely ianao Pasteur Emile, azafady fa manondro anaran'olo. Izy io pinton aminay a, fa efa pasteur izy zao, dia mahalala tsara ny fiainako rehetra. Efa nanao dinika anay izy dia efa niasa tamo satria nandalo olana ohatr' izany. Fa ny zavatra miperaka dia hoe tsy tia ny dada. Vao tonga ianao dia efa ozy izy mialava reraka, dia maratra ny fonao. Zokinay lahy nefany a, sady tsy mahay ninino zany any am-pianarana, mifraudy, manao examen izy dia tsy mahay, dia mampiakatra ray aman-dreny dia izy ihany manao siny carnet-any. Dia le dadanay miasa ao amin'le fampianarana misy anazy, dia tsy bedy mihitsy. Tsy haiko hoe manina misy ray aman-dreny ohatr'izany, tsy bedy mihitsy izy. Fa ianao vao misy zavatra kely dia bedy. Dia plisy zay, inona hoe? Ataovy mafy tsara, plisy zay. Plisy zay.
En plus n'izay haiko tsara manao an'izany en plus n'izay so tena iny pasteur iny tsy mahay plus n'izay mba mezaka mampatonga anareo ifantoka koa zany za manko mitenaingana loatra de tsy plus n'izay zako sy le zokilahy anankiray a 5 taona nelanelanay 5 taona nelanelanay hony 5 taona nelanelanay de ozy am'izay a rehefa nanomboka anatsiaro saina tsy tiany ahako 5 taona nelanelanay sy le zoky tsy niriny ahy zany fa efa teraka tary 5 taona ty après kisendrasendra le zokinay alohan'ireo efa misy roroa avy 5 mena-dan zay za faralahy fa tena nanako tsako togno amin'ny lohako hoe tsy tiany dadanay a tsy tiany dadanay a tsy tiany dadanay a rangasy nisy faute nataony koa moa hitako fa vao maisa tena henoko hoe nisaraka zay de nanomboka nikarokako aizany ameloko an'ity bangy ty nahitako azy tao andravoangy fivavahana tena tsy ohatsony amin'ny heriny fa tonga ny tamin'ny heriny tena ninona ohatrany haindeha hoany ihany aloha verina tamin'ny heriny enoko am'izay le mivavaka samy lazan'ny olona enoko le mivavaka samy lazan'ny olona ny olona am'izany tsisy miraranao mihitsy hoe vaovao amin'ny ateorina manko tena le manao an'izany hoe tsy mahalala fomba le mivavaka mitabataba fa manelingelana ny olona nge ho avy eo eo amin'Andriamanitra ko nareo mitabataba be io fa tamin'ny andronay tamin'izany mitabataba mivavaka de enoko le vavaka le olona de ato misy Jesosy io de tsy tadidiko moa le izy nareo manko lina am'le tadidy indray fa nataoko am'izay de ozy a ny olona samy mivavaka za koa Jesosy za mila fitiavana za Jesosy zany problemako de gaga fa vita le fotoana de miteny le olona tery aloha ty tamin'izany mbola misy andreny hiraka reny manko de miteny hoanao zay rehetrarehetra nanatrika an'izao fotoana zao ineneny tsy tonao tianao Jesosy enonao tonga de nitoboka mihitsy nakoritsana izy niteny hoe nakatolory ihany fonao raha manatonay ianao tsy ho laviko mitsery zany ianao hoe ohatry ny zarery zany tenen'Andriamanitra zany mahingamba ny fantatra io madama io koa ny fiainako ve sa ahoana tsy fantany anefa ko za olona voaherinandro ny tao fa nanomboka teo am'izay nitsapako ny fitiavan'Andriamanitra ary tena adiniko tamin'ny fiainana zany hoe tsy tia ny dadanay ahako adiniko zany arozy aho hoe so ihany raha fa tsy tena hitako ny fitiavany fa raha tsy zany tsy tsapako ny amaminy fitiavany ty Jesosy ty de henoko am'izay ny fiainako ray manontolo hoe Jesosy ny fiainako manana anazy rehefa tonga am'izay ta teorina de inona ny zava-nisy ozy izy nareo narary andray andro zay nanina ho paster andray andro zay narary ata am'izay voantazo rehefa voantazo aho de tsotra nakany ny dokotera de ny babena iza noho ny baby dadanay de rehefa mibaby anay izy de mila mihinana fromage zao fromage efa ny olon-drehetra mihinana fa tamin'ny andronay zany fromage zany tonga de zanaka ministra mihinana fromage fa nomeny fromage efa tia am'za converti teorina vao mahatsapa hoe ary tena tiana ihany dadanay ary mba ny babeny ihany ka efa tsy hitako ary mba nanaovany fromage ihany zay fa le zokinay tsy tiako mba hitako be de be za tena miteny aminareo nareo tsy mahatsapa fitiavan'io Andriamanitra mihitsy aloha manampina n'io tsy ho hitanareo mba ho hitanareo ny fitiavan'Andriamanitra zay fotsiny io aza mametsiny ray aman-dreny tsony manomboka eto mahazo an'le ray aman-dreny rehefa mafy ary raha sendra tsy vita n'le zavatra ilainareo tsy olan'izany manana zavatra be deaibe Andriamanitra fa rehefa todika amin'Andriamanitra amin'izay ny fonareo de sokafan'Andriamanitra ny fon'ireo ray aman-dreny reo de hitanareo azy koa ary sokafan'Andriamanitra ny masonareo ary tsisy mahavita mihoatra ny dadanay ihany za zao tena mirehary amin'ny dada sy mamanay mihitsy mbola velany zareo toy za ahoana reny amaliko ny fitiavany reto dada sy neninay reto tsy hitako ny fomba malina anazy moa ary ny zavatra tsapako tao anatiko de nahay mela eloka an'le dadanay rehefa felo le fitiavan'i Kristy tato anatiko de voavelako azy ny elony de tsy mampaninona anay izy de hitako daholo ny soa nataony dadanay tamiko tamin'ny fiainako ray manontolo ary afaka miteny mihitsy ary androany manao hoe na tsy nanao an'izany ary rangahy izy ampianany tonga de ty ambony tany fa hitako ny fitiavan'i Kristy de tsy miala amin'iny tsony any de mandroso de mijoro eto aminareo eto androany tonga pasteur be de be ny fahasoavana nataony tombo tamiko tena atsangany hoe nitana ny pasteur rehetra eto ray roa telo misy pasteur maromaro tsika efatra tany analakely afako maly vidy zavatra zany teo an-tsena
mpivarotra ohatranareo zao miaraka amin'ny resaka eo zany de vidy voanjobory zay teatrina ny voanjobory de 200 ozy izy hainao de le teto akaiky teto zany tsaratsara volo kokoa le voanjobory de andeha antany an'le toko mifanakaiky ao a de ary ohatrin'ny ty de iavinavina be ianao de nitenyle atato makaro arivo e de nangarika be le tato de voaloatra le voanjobory de mitoy miresaka indray le akoroa za tena tsy vitako ny fiainana ty analakely ety hoe zany ny fiainana mpivarotra malafo zany le akiray de miala aloha ny ray nefa tsy maintsy miara mipetraka eo ihany de eny koa mihitsy mifindra ndray tena tavoaingana voaingana kely tamin'ity semaine ty zany de iny de mifindra mpivarotra anakiray ndray koa hay ohatrina amin'ny ina ny anaran'ity anakiray ty indray le fihinana izy de mamy de marikivy de misy hodiny pome ohatrina amin'ny pome de 4 ka tsy mety 3 dimanjato sy 3 makay e de magaga mihitsy fa eo am'le voalohany foana na tany de reto am'le faharoa meny de nangarika koa nefa samy miaraka mivoatra pome eo de ozy izy ako tena enjana miasa ty analakely aty so ihany afa-pastera raha misy maniry ny asan'ny mpitandrina maniry asa tsara izy mampaheranareo pastora tonga eto asa tsara io asantsika io mamelona fanan'olona io asantsika io engane nareo tanora be deabe reo be deabe no lasa pastora asa tsara zany ao amin'andriamanitra ny mahatsara atsika ary tanora ao amin'andriamanitra irery any ny vahaolana naiza naiza ianao itety andana aloha mampitovy e zay nga manitenena ana andana aloha mampitovy raha mbola ampitovy na ohatra ny etsena ihany iny ohatrina ny any tsy mety ihany andana aloha mampitovy fa rehefa miverina raisiny ao am' jesosy ny vahaolana n'io rehetrarehetrarehetra io na ifandimby Zoma fanorenana firy eto ary tsika firy volana ka tsy mandray an' jesosy nareo tsisy nininona mipotra eto tsisy vahaolana mitranga eto jesosy ao aminy sombony zany fijorona vahaolana be lafa ranga zany teneniko zany tena tsy akanatso zao anao manaraka lany pasteur dolo mivary micro PMM be io pasteur io metsika teka mave pasteur sa ipetraka mbola hiteny retroala reto tsy maninana tsy miteny tsony aratra amin'ny farany fa jesosy fotsiny aloha atao voalohany après de fa tononony zareo daholo ndraiky hoe so ao ve mankasitraka tahin'Andriamanitra ianareo sotra tena tsara ty Zoma ty tsy manina fampiasaitsika fony zany na inona tsara ty Zoma ty sady zany eto zany tsisy hoe ianina ny mahazo tompony de ianina ny tsy mahazo tompony fa tena samy mba mandray ny afatra fa amin'ny tompo omeko fitenena indrindra zay ijoro vavolombelona moa sady mba hanao partage izy tena tsy nety misy anke pasteur ozy izy tsy mahay miteny fa ampianaran'i Jesosy ianao e zay ampianaran'i Jesosy ianao ity tranga anankiray ity toy an'ny rehetrarehetra teo ho antsika ray aman-dreny fa olana hita za zany tena nahita olana tanora maro be ary zay moa nefa niteneniko hoe nanontany an' Jesosy hoe fa manina moa Jesosy no atsoinao mpitandrina za nefa tena mbola ataoko abelatsina tena ohatran'ny mbola bandy kely de raha ny fijery zany de hoy Jesosy hoe nataoko ho an'ny tanora ianao ary tena tanora daholo ny akamaroany ny esana misy lehibe fa ny olona esana de tanora ary manana problème tany atsirabe ny nahitako an'ity olana anankiray ty tranona mpanakarena anankiray tonga fa alindalina zay hay de ozy izy le olona ao izy ao izy izy aloha fa ao izy ao fa loram-pitso maraina fa reraka ambonareo de ndana misakafo de ndana etsetra de lasa zay ny sakafo de lasa zay natory le olona teneny hoe ao izy ao le lahy anankiray lava ranjanana be ohatra ny rindra zao fa tsy hoe rindra le izy ny alavany pokona be savrita bolo be efa heritaona tsy nandro marina rongony fotsiny ao anatin'ny trano amin'ny sase amin'ny tavoangina oviva rongony fotsiny nahazo valim-bavaka ako zay moa tsika ino ty izy tsika mpanompona nahazo valim-bavaka ako anao le vavaka ambany nahazo valim-bavaka ako raha matoa lehibe anankiray zay inona valim-bavaka
pasteur tamin'za fa mpiandry raha miora honony makao am'le andriamanitra valy mba saina mba foronona kosa aloha zany satria zany tanora andriamanitra anao za honony makao am'le amin'io ny efitrano midy a tanora io fa tena tenaiko anao fa sady mipararehetra ihany ako anao akao amina mody courage be zany satria valy enako moa tsy azo any ohatra valim-bavaka zany eny zany ako ange ty tratra valim-bavaka ty sy ihany aloha za tsy niteny ny vadiko hoe enao ny vadiko fa rehefa nakao de nisy mpanompon'Andriamanitra moa anankiray a nanolo tena hoe andao fa tsy kesy anao no ao ray aman-dreny mitondra anay moa zany a tam'izany fotoana zany dia zay mianaka ny nakao fa tena miteny aminao ako fa tena mampalahelo ty anankiray ty no zaraiko aminareo za tsy tiako io dadako azafady miresaky tsy reveko ranga io rabainio a ary ny tanora ohatran'ireny ary tena resy lahatra mihitsy ny hoe za ny fidin'Andriamanitra ao ao fa kaiky sady mampianatra antsika zany a ny demoniaka ohatran'ireny aza tonga de tena tonga de le hery sy fahefana aloha de amin'ny anarany Jesosy tonga de alaina le rano tonga de afafany amin'ny tarehana fia fa alaina aloha ny fony aona taona bainina tena ohatry zany aona bainina aona donankely aloha donankely nanomboka tafitra fo nitsinika voankely oatra fotsiny le anina taona bainina de izy ary mitovitovy aminay izy zany a tsy to de nanao akanjo masina donankely aloha ngamba fampikôzikôzy eo tsika isanao aloha vo varavarana rehefa zay nyresaka nanomboka niditra am'izay de ny fampiresaka tsy miresaka le rongony rehetrarehetra eo tsy miresaka le rongony izy efa teny aminao fa tena efa tsy izy tsony zao ny anisan'ny teny eny de mifampizarako amitsika azafady le fompendena tsy reveko rabainina io inona ny tsy itiavanao anazy tsy reveko ranga io a za tsy tian'io le problème teo zany fa hoana inona ny tsy itiavanao anazy zao tana jerevo anaty albôma anay tsy sary ny miaraka amiko za miaraka sary zany tena maro zany fa lehilahy matoa le saryn'izy sy lehilahy matoa foana no mitanangepa jereva aloha alaiko mihitsy le albôma anay jereva tsisy sary fa miaraka amin'izany fa tonga de zay isy le zokony moa zany le zokony lasa tsy tiany koa le zokony teo antena tonga saina hoe rehefa ratra ohatra lasa ohatra nyrindra daholo ange-tsika tsy ataoko amin'ny zanako tsony zany rehefa miteraka ako ataoko be sary be miaraka amin'ny zanako daholo ary zay mailo zao tamin'ny alada mpitandrina teo satria tam'izay nanao alada mpitandrina de sarina menakavy natao eo de tam'tya tsy navita tsony fa ny fampitedavana nisy le sary le faravavy kely satria rehefa ho lehibe izy de ho teneniny am'izay hoe ary tamin'ny alady mpitandrinareo a ry izy da reto foana fa nakay zahako nakay za ty zanakareo ary azontsika ve zany misy zavatra kely ohatry zany a jereny zanatsika amitsika ray aman-dreny ozany hoe zay sary fa tena miteny aminao ako fa tena misy dikany io maka sary miaraka amin'ny zanakao zany nge fihetsika kely le miara-miodina teo a manino ntsika reo aloha miaraka manao aloha miara ampahampivereny kosa miara manina ry tanora averina le fa sendra hovaina le hoe mahazo miodina ontsika nampianarin'ny pasteur Romeo iodina ontsika matahotra fa le fihetsika hoe intsika tanora manantona ny ray aman-dreny manantona ny zanaka zay a rehefa ao amin'Andriamanitra koa sika de milefitra fa nafinatra tam'izay asa zay a rehefa tena azo ny fony azo ny zavatra rehetra nanaiky nampandrony izy iny izy voanandro tao anatin'izay fotoana zay a ary ny famihana tamin'io dadan'io zay de sitrana le tovolahy ka io aretina mahazo io tanora io a de areti-pitiavana io reto tanora reto koa sady voadona sarahan'le sipany ary izy de fa areti-pitiavana ray ny ray aman-dreny koa ato tsy manome fitiavana dia zay fitiavana zay moa tsy averiko tsony fa efa nytenen'ny pasteur Romy ndao tsika aloha iainao ny rindra indray a
ny amin'izay fitarihan'ny tompo sy fijorona vavolombelona satria mino fa mifandraikaraiky be tamin'ny zavatra andresantsika teo no zavatra hozarainy amintsika ndao ary rindra aloha tsara kely nareo ve mbola concentré tsara mbola ao tsara alors aloha tsika ohatrany tsy ao tsara tsika ao tsara ve tsika ny miaraka hitsangana kely aloha tsika nao teo moka kely mba fo kely isa afaka mipetraka daholo ya za moa zany natonga ana hoe ohatran'izao a ny sehatra be dehibe zany nalovako tao amin'ny fiainako be dehibe ny zavatra tsy fantako, zavatra tsisy repère mihitsy ny zany a nandeha olana be dehibe a dia mijoro ohatran'izao ny fahasoavan'Andriamanitra amen tava-joro ohatran'izao tadidiko tsara tamin'ny za afaka baka dia tsy fantako mihitsy hoe inona ny zavatra tiako atao avy eo rehefa vita amin'ny baka, tsy fantako, tsy haiko hoe inona manontany anahy ihany ray aman-dreny hoe rindra inona ny tianao atao rehefa vita amin'ny baka, anao inona ianao fa ohatran'ny mirenireny fotsiny ianao zany a zany efa amin'izay a tsy haiko, tsy fanazako ary tsy mahafantatra hoe inona moa zany ny ataoko, tsisy modèle mihitsy ny ahako zany tamin'ny hoe modèle paternel zany fandraiky amin'le resaka teo ihany zany amin'le hoe ray aman-dreny tsisy modèle paternel mihitsy aho zany tsy fantako hoe inona zany ny tokony ataoko fa ndray andro zay a nalefan'Andriamanitra zany hoe andana makany ivelany mianatra dia nandeha tany dia averina avany a dia mbola nisy olana be dehibe iray no zahako avy eo satria nakany a hafa ny fiainako teto nandeha nakany a korotana tao an-trano verina tany a mbola ohatr' izay ihany ny fatanako tao verina avy nianatra dia leobe aho tamin'izay dia ho izay foana ve zany ny fiainako mandritra tsy haiko hoe roviana dia avy eo tsy dia amin'ny fanahy masina amin'izay avy eo tsy dia amin'ny fanahy masina avy eo satria leo be foana dia leo an'le korotana foana dia tao anatin'le chambrako izay ao anatin'io chambre io foana mantsy ny ohatrany misy tsy dian'le fanahy masina foana efa ao anatin'io chambrako zaho aty ohatrany manapaka ny tsy dian'le fanahy masina foana efa ao anatin'io chambrako dia nanapa-kevitra tamin'izay hanolo tena ho an'Andriamanitra dia nanomboka hitakitako amin'izay ny zavatra izay hoe tiako atao inona ny makaiza misy ohatrany mibitsika zany ianao aty ny tokony aleha dikan'izany zavatra tiako tenena amin'izay a volavolain'Andriamanitra mihitsy ny ahako hoe aty rindra mandeha ohatr'izao nanaraka mihitsy amin'le onjany hoe ataoko makaty ianao dia avy eo ataoko makaty, mandalo amin'izao ianao dia avy eo mandalo amin'izao fa za matahotra fa hivoaka mpandresy ianao amin'ny farany dia vita amin'ny fianarako nahazo diplôma ako dia fataoko hoe manatonasa tsara ihany ako noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Alleluia, alleluia. Betsaka ny zavatra tiako zaraina aminareo indrindra tanora aza matahotra zany nareo miaffronter problème misy foana fa Andriamanitra nome atsika fanamahery fa tsy fanahosa, nomeny fanamahery tsika fa tsy fanahosa ary ny problème natao anatefy atsika
mba ho tonga olona mafy ohatr'izany na zao ny apôstôly ane apôstôly nanaradian'i Jesosy mitorana ny persécuté izy ny enjehana fa vita ny asa nampanaovan'i Jesosy anazy izy ny fahatsihana mivadika ipetehana fa zay no tena atao hoe disciple zany tena mandeha amin'ny ao anatin'ny sera zay lalovana dia ohatr'izay ihany koa tsika ohatr'izay ihany koa tsika aza matahotra mandeha défi raiso mihitsy ny défi fa tsy hoe misy défi dia za tsy andeha za tsy hanao an'io fa tsy vitak'io za ve za atovy mandeha ihany ao anatin'ny contreana tempête mandeha mihitsy satria tsy maintsy ho tafavoaka mpandresy foana ianao avy eo amen tsy maintsy ho tafavoaka foana ianao avy eo satria Jesosy miaraka aminao dia ohatr'izay za zay ny tiako partagena aminao eo mila matoky an'i Jesosy dia tamin'ilay resiko amin'ilay hoe dada teo nanomboka teo dia nieritseritra ihany koa hoe bon misy ny atao hoe père céleste ihany koa kay fa tsy père terrestre ihany père céleste iza ny père céleste Jesosy père céleste nameno an'ilay réservoir tato anatiko le réservoir émotionnel tsy ampy le banga le nitedaviko tao anatina revy tedaviko tao anatina rapy tedaviko tao anatina rendrarendra fa tsy fenon'izay le izy tsy fenon'izay le izy fa iza ihany na vitana nameno azy Jesosy le père céleste zavatra nandradraiky tamin'le père terrestre tsy azoko fa ny am'le père céleste le izy no azoko amen tena mitenir à cœur ana mihitsy mizaran'izay aminareo satria zavatra tsy tiako hiverina aminareo tsony le izy raha ohatra hoe misy mandalo amin'izany nareo dia tsy tiako hiverina aminareo tsony zavatra hoe ny ainako fa tiako hoe surmonter nareo le izy somary mikely ihany ahako miresaka an'ilay izy fa mahaiza foana mametraka amin'ny fiainanareo amin'i Jesosy rehefa hanao zavatra na entreprendre zavatra nareo dia aza atao deuxième plan Jesosy fa atao premier plan foana satria izy no mitsilo ny ao an-tsainao ny fanahy masina no mitsilo ny ao anatintsika mafita mametraka atsika amin'ny droit chemin dia mahereza daholo dia Jesosy ombanareo rehetra rehetra dia nafinaritra ny fampizara zavatra taminareo tanora satria tena tsapako hoe betsaka ny tanora amin'izao very betsaka ny tsy mahafantatra hoe tokony ho aiza izay zany tokony lalana le fa ao amin'i Jesosy ihany ny lalana le lalana ary fahamarinana ary fiainana mandrakizay amen sotra tompoko merci rindry tatsika mafy be nytehako voninahitr'Andriamanitra fa tsy voninahitryolombelona ny antony tena nanasako azy hiakatra eto dia mba hahafantarantsika tanora fa hoe mila mivavaka tsika zay ny hoe koa hoe ohatrany tiako averinao kely ihany aloha rindra lay hoe nitady fiadanam-po ianao olona malaza olona mifantatry ny olona rehetrarehetra
mba ahafantaran'retolo mba ahafantaran'ny tanora hoe le fananinona le lazanao no narinao tany zay tanora reto zao mba te alaza ohatranao mba te zay nge manao publication foany mba masina manao kilotra volo fa tsy mety malaza mahasambatra ve ny malaza mahasambatra ve malaza o zay anao ve neveriko fa mahasambatra aloha le izy tamin'ny voalohany fa le izy illusion le izy laingany devoly laingany devoly le hoe te alaza satria alaza aninona manainga inona ho any iza isika eto tany manainga aninona ho any iza anainga alaza aninona alaza ho an'ny tenanao ihany ve isatisfairany amour propre anao arery ihany ve sa alaza anavitra fanahin'olona very ve zay le fantaniko hoe manainga inona ho aniza isika donc fahalazana zany tsy afa amin'ny Andriamanitra zany malaza zany tsy afa amin'ny Jesosy zany zay angamany amalifanao an'izay te afa mafy fon'Andriamanitra mbola manana fotoantsika afaka mametraka fantaniny ianareo afaka tsy haiko manao partage satria izay efa nahazarantsika teto na ny ray aman-dreny na ny tanora mba tsy hoe ny tanora koa hoe tenitenenety fotsiny nareo fa mety za zao mahita tanora mahafinaritra be eto mampiasain'Andriamanitra dia mba mifampizara ihany koa tsika satria misy namantsika mijery ihany koa anatin'ny tambazotra sy any amin'ny radio any dia ny ray aman-dreny koa afaka mametraka fantaniana ianareo misy tanora anankiray mba mamitsangana mba mitondra n'ity micro ty mba mijery ity ngamba ny aloha hitolotra dia ao anatin'izay rehetrarehetra zay dia mbola manako-tenena kely pasteur Romy manangatanana fotsiny nareo dia satolotra indray ny teny sady teny indao ary za moa zany zavatra ny ainana le izy miarabantsika rehetrarehetra aloha amin'ny anaran'i Jesosy dia zao le izy zavatra ny ainako za koa tsy nipetraka tamin'ny ray aman-dreny nanao kasavo classe de 6e dia rehefa tsy mipetraka tamin'ny ray aman-dreny fa mipetraka tamin'ny havana dia ao an-trano tena mahatsapa voalikilika foana dia bedy foana ao an-trano dia tsisy zavatra tsy ohatrany hoe tsy mahatsapa fitiavana mihitsy ao an-trano tsisy tena tsy zakako mihitsy le izy satria nahita le fiainana tany ambanivohitra dia niafy fotsiny te ho tafita dia niafy fotsiny nefiko le izy fa taty ariana ohatra hoe za zao izany zao iresaka amin'le satria iranareo teny resaka hoe fifandraisana fa tena teneny koa nareo fa na iresaka amin'le olona reo aza tsy vitako hoe inona iraha batratra ny taona raha oaty sahako miteny azy satria le vao pepy lavy ianao bedy lavy ianao dia tsy vitanao na miteny an'le izy ary fa aroa koa le ray aman-dreny mieritreritra hoe tsy micomprendre mihitsy izy hoe mba manahoana ianao ty mba hoe mba afantarana zany le zanany hoe mba ohatrany ahoana ohatrany ahoana ty zanakao ty tsy fantatra le ray aman-dreny zany fa za raha tsy nanana an' Jesosy satria zany koa nisan'ny nampanantiny natany Jesosy fa raha tsy nanantina an' Jesosy ohatra zay fa tena matin'ny areti-po tena matin'ny areti-po hatramin'izao raha mbola misy tsy afaka kalo izy satria matetika ohatra zany zao misy olona anankiray maneho affection anahy dia ohatrana saotra hoe te hitoraka be aminazy tena tsapako zany dia matetika koa ohatra hoe isy zavatra ataoko zany zao ka sendra nisy zavatra lesiko kely ny tenen'ny olona tamin'izy dia lasa tady tsy vitako ny anarana ny tenako hoe ahoana ary ny ataoko satria ohatrany hoe tsy mety amin'le olona izy dia zao koa eo amin'le resaka célébrité ho anahy manokana za tsy hoe mitady célébrité fa resa ohatra hoe zany zao ohatra hoe miona amin'ny namako dia ohatrany hoe mba hitady zavatra zany hitiavan'le namako anahy misy taona raha mandanga ka zay koa mahatonga n'le tanora mitady sitraka aman'olona mitady fitian'io satria zay le zavatra tsy ampy dia mifanontaniko hoe inona zany ny zavatra ataontsika za aloha zany nanantona an' Jesosy ny nataoko efa miafaka tsy kelikely le izy ary zany mbola mampijorana ary zany koa mbola mampijorana hitarika ny taona roa hoe andao hiaraka an' Jesosy fa tena be dia be zany le zavatra azafady fa somary émotion kely sa tena
efa afaka ala izy fa mbola misy tsy afaka ho ohatra hoe le filana sitraka aman'olona. Misy fotoana ohatra hoe tianao zavatra de tiako hitan'ny olona satria hatramin'izay anatary amin'ny ray aman-dreny natatsy an-trano natatsy amin'le mihipetrahako voapepy foana voaratsy foana tsy mety io ka ohatra zany zao misy olona mamety orananay ty ahoana ty de ohatra ny lasa teaneo zany hoe vy tsy haiko azonareo ve le tiako atongavana ohatra lasa teaneo an'izany nefa sorasorata akaty ihany sady tsy aleo ve fezika am'izay de minangamba fa mety azo valo mafapo am'izay hoe ahoana zany ny alana an'le hoe toetra lasa za manko zao lasa nananako le toetra aloha to de tsoriko mihitsy lasa nananako le toetra hoe lasa tady sitraka aman'olona fotsiny misy toana tena mahatsapa an'izany de misy toana za manko tsy inona tompona andraikitra anaty sampana de rehefa tompona andraikitra anaty sampana de ohatrany hoe misy toana ohatrany hoe tianao zavatra fotsiny anotinako ny olona na anaty asan'Andriamanitra aza satria ny tena mpanompon'Andriamanitra de anatina asan'Andriamanitra ara de miaraka eo zany zao le mpanompon'Andriamanitra miaraka eo de ohatrany teany eo mihitsy hoe zaranga masina kokoana anareo de azanareo ve izy lasa na asan'Andriamanitra ara simba vokatra zany zavatra zany tsy mametsina an'le ray aman-dreny fa efa mibebaka teo am' Jesosy ny fitazomaka alahelo tamin'ny ray aman-dreny sy tamin'ireo olona nipetraka efa mifandray fa ny zavatra tsy vitako fotsiny ohatra hoe za zao iresaka zavatra tena important mijaly mihitsy mandritry ny alina hoe ahoana ny fomba hitenenako an'ity satria toa de aty tsy haiko aty zany hoe inona indray zany ny zavatra mety azo eo inona indray satria efa zatra an'izany anao raha vao misy ohatrao de reto ny mahazo raha vao misy ohatrao de reto ny mahazo fa zany hoe efa mezaka foana zany fandrain'zareo mezaka foana za misy toana maniry tena mihitsy hoe za raha misy ny tsy nentina ataoko de mifona manao ohatra zany satria am'le mpanompon'Andriamanitra ianao de Jesosy miteny hoe tsy maintsy manetry teny ianao sarotra be le izy fa zany zavatra zany efa za manokana mihina fa misy zavatra tranga ohatra zany koa mahazo ny tanora sasany io fa tsy zarery ny tratra le izy de zay fa misaotra fa mihina fa azo valo mafapo angambany tsy ho anarery fa ho an'ny tanora koa saotra ny rahalahy iza moa izy teo rahalahy iza moa izy teo tolotra eny fa na zay anaranao adiniko zay ary zao de efa mampalahelo ndraindray andray ny adino ny anarako nefa ny endrindra tadidiny foana de tena zany nge ka tena misy zany ohatrany hoe tsy voatonona ny anaranao de efa satria misy an'izay ao anatintsika efa ny tenako tena ampendohana ihany aloha zany ty fa ndraindray koa tsika manko misy zavatra tena lainga ny devoly marina iaraka le tenin'ny rahalahy teo be de be ilainga afafy ny devoly amintsika io apio a Jesosy engane ho ainareo ny mahay mandray an'ity Fanamasina iasa matoky fa iasa Fanamasina ho ainareo ny mahay mandray an'ity teny ity misy mahasamihafa n'ilay laza ny tenen'ny rahalahy rindra teo sy ty zavatra resahako ty raha manana fanirina ianao mibatianao henon'ny olona ao anatinao zany hoe zay ny mbatiako zao raha henon'ny olona tena olona mbola normal tsara ianao zany azony rahalahy tena olona normal raha misy tsika mitovy am'izay ao anatiny zay de ny olona normal zany ateo olombelona normal tsara atsangano hoe ny tanany zay te anakareny eto de olombelona normal nareo le tsy te anakareny eto zao tsy normal atsangano hoe ny tanany zay te hiatana de olona normal tsika normal ianao raha te hiatana de ataony devoly hoe ianao anke raha manam-bola hiavinavina ianao rehefa aveo de asiany devoly tenin'Andriamanitra kely fitiavam-bola ny fototry ny ratsy fa alao ianao mahantra tadidio tsara fa ny devoly rehefa nyresaka tamin'i Jesosy verset netiny tsisy devoly tonga de nampitahotra be maintimainty be de lavarambo be de menamena be masony de miseho am' Jesosy de matoko ianao ry Jesosy androany fa verset netiny vakio ny tao Matio lioka misy an'izany netiny de netina nakany anevitra Jesosy mifadiana 70 andro sy 70 alina de tonga ny devoly nakafanana azy de verset ianao ny ianao rahalahy za mihitsy nge nataony devoly ianao nke zanak'Andriamanitra teneny io vato comment les peuples tsy vita lasa raha zanak'Andriamanitra vato teny fotsiny hoe mofo
fa vitan' Jesosy nanao hoe tsy ny mofy any ny veloman'ny olona fa nyteny rehetra lokon'ny vavan'Andriamanitra. Na mitany devoly anefa dia tsinona fa tenin'Andriamanitra namboamboarina, tsy azo hinanana hono ny azo rehetra amisa. Dia ozy izy hoe azo hinanana fa ny eo voany sa ihany tsy azo hinanana, zany laingy zany ozy ny devoly, nefa dia zay le fahamarinana. Tiako tenena dia tsotra, raha manana etaetany zany isika, raha manana etaeta fifandraisana amin'ny ray aman-dreny, zany ny tena maha olona ny olona normal, olombelona normal ntsika ao anatin'izany. Fa fotsiny hoe ahoana no atao atongavana ny amin'izay lalan'izay, le fanontanianao teo, ahoana ny ataoko mba hampatonga ny olona mba hijery a, mba hisy pijery a, hisy pitsetra, mba raha misy zavatra ataoko a, dia tena planin'Andriamanitra zany, zany mihitsy ny tanjon'Andriamanitra. Ny tanjon'Andriamanitra amintsika ry havana dia ny amerina antsika ho amin'ny voninahitra. Ao ve nareo? Averina indray mandeha, ny tanjon'Andriamanitra amintsika olombelona dia ny amerina antsika amin'ny voninahitra. Zany ny tanjon'Andriamanitra, satria maniny vao nanoty Adama sy Eva dia nikaroka ny hevitra rehetra foana Andriamanitra pahatonga an'ilay olona hiveriny ao amin'ny fanatrehany. Nanoty Adama sy Eva dia nisaraka tamin'Andriamanitra, dia niala ilay voninahitr'Andriamanitra, dia nitanjaka izy. Nanino izy hoe? Nitanjaka. Dia rehefa avy eo, rehefa niaiky Adama hoe tena nanota nihinana tamin'ilay voankazo a, dia Adama nanjaitra ravina viavy. Nanjaitra ravina viavy, hoy nanjaitra ravina viavy Adama ho an'ny tenany sy Eva vadiny atao tako kenatra. Dia ahoana ozy Andriamanitra ao amin'ny Genesis 3:7 misy an'izany. Non, i Adama, tsy possible atako nanenatra ao mihitsy io ravina viavy io, fa vao malazo io dia tratra eo ianao. Fa za Andriamanitra ny maninona anjaitra akanjo ho anao dia tia ny tena akanjo tena vrai. Mihainotsika. Tia ny tena izy ozy izy. Nanoty Adama dia nisaraka tamin'Andriamanitra. Ray zay. Rehefa nisaraka tamin'Andriamanitra izy dia natsiaro ny tanjaka, afaka ny voninahiny. Rehefa nitodika tamina dia niezaka izy aloha nanakona ny voninahiny teo, nanao izay apety azy teo. Fa rehefa tena nitodika tamin'Andriamanitra izy, Andriamanitra ny nanjaitra akanjo ho anazy. Dia zay ilay niteneny Ranarindra teo manao hoe nitady an'izay manque izay tamin'ny fiainako a, dia nitady an'ilay izy tamina laza, nitady an'ilay izy tamina rapy, nitady an'ilay izy tamin'ny fiainako, nambomboatra fiaina, nanjaitra ravina viavy izy mba hampatonga anazy ho hita maninona olona manana ny maizy azy. Raha ho anatsika aloha hoe mba te-hanana ny maizy azy atsika isika, tena sitrapon'Andriamanitra zany. Niverenantsika amin'ny mahisika antsika dia ilay itsika mitovy endrika amin'Andriamanitra, feno voninahitra, mitafy voninahitra, miadana amin'ny lafiny rehetrarehetra, amin'ny ara-panahy, amin'ny ara-tsaina, amin'ny maha-olona, mivelatra amin'ny ara-panahy, amin'ny ara-tsaina, amin'ny maha-olona. Zany ny tena tanjon'Andriamanitra. Fa itsika no mitady ny vahaolana araka ny fombantsika olombelona, dia lasantsika maninona manao izay mampalaza. Dia lasa tokoa tsika tsy maintsy miditra any anatina réseaux sociaux, dia miteny dia kokondry, dia manjakindry, za mihitsy. Dia ohatra mety eo ilay izy dia asiana j'aime, dia misy j'aime be dia be, iny mampiadana antsika. Dia rehefa avy eo amin'izay misy tena miteny réalité, ndriko ve dia manja. Misy filtre kiny sarindry dia manja, fa ny réalité andry dia ratsy, dia miverina midaboka miala andray ilay voninahitra. Azontsika sa tsy azontsika ilay izy? Dia ny olana dia tsotra, mitady vahaolantsika amin'ny sainana maha olombelona, dia tena te hahita vokatra amin'ny herin'Andriamanitra. Tsy havitan'izany anefitsika. Romanina 9:9. Fotom-pinoana ihany ty zavatra resahako ty. Sasarotra kely eto, ampio Jesosy. Romanina 9:9 andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izay tsy hainy lalàna satria ny nofony nalemy azy, dia vita n'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany. Misy zavatra tsy vitan'ny lalàna, misy zavatra tsy vitan'ny olombelona. Ary eto ny amparezina ny ray aman-dreny, tsy ho vitanao ny tena hakasary 100% miaraka amin'ny zanakao. Hitany ny sary fa hitandreo tsy niara-nihinan-kanina tamiko. Vitantsika miara-mihinan-kanina aminy fa hitandreo hoe za dia tsy mba nentinao vakansa mihitsy.
misy foana io vita na ho vitatsika ary io zavatra rehetrarehetrarehetrarehetra io dia zay ny mahandriamanitra azy. Misy zavatra tsy ho vitatsika na oviana na oviana na oviana na oviana na oviana fa hoana zandro manina toko favano vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany. Misy zavatra tsy ho vitanao mandrakizay raha lahy fa vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany. Rehefa manana ny zanaka amin'izay ianao dia miara mahavitan'io zavatra io miaraka amin'Andriamanitra. Tadidinao le tantaran'lay apondra kely niakatra ny Jerosalema. Rehefa hiakatra ny Jerosalema Jesosy, hiakatra ny Jerosalema Jesosy hiditra amin'ny mampanjaka anazy izy aladiny sapandrofia io amin'ny andro amin'ny calendrier fivavahana. Aladiny sapandrofia, ataovy mafy aladiny sapandrofia, ataovy mafy tsara aladiny sapandrofia, aladiny sapandrofia io. Dia niakatra ny Jerosalema dia be deaibe ny olona tena niderany Jesosy. Wow, mpanjaka ny Jiosy, hosana hosana ho an'ny zanak'i Davida. Fa lay apondra kely tsy niakatra ny Jerosalema zany raha tsy nisy Jesosy nitaingina anazy. Taiza Jesosy niteraka? Nareny anontaniako, taiza Jesosy niteraka? Taiza? Izy milaza aminareo fa tany an-tranon'omby. Aizao iza amin'ny Baiboly milaza fa tany an-tranon'omby Jesosy niteraka, tany an-tranon'omby. Tany an-tranotsoavaly izy niteraka. Taiza Jesosy niteraka? Diso zany. Tany an-tranotsoavaly Jesosy niteraka fa tantara zany hoe tany an-tranon'omby. Atsangano ny tanana izay manaiky miaraka amiko fa tany an-tranotsoavaly izy niteraka. Io ndraiky koa dia manangana. Tsy hoe izay telenet dia ekena fotsiny hoe pasteur io dia ekena. Fa ny mampatonga an'ilay hoe tany an-tranon'omby Jesosy niteraka dia tena tany an-tranon'omby tokoa izy niteraka. Dia ny mampalaza an'ilay tranon'omby andraky tiany androany dia noho ilay Jesosy teraka atao amin'ilay tranon'omby. Fa raha tany an-tranotsoavaly izy niteraka dia malaza andray hoe tranotsoavaly no natongavany. Tanàna kely iray dia tao an-tranon'omby tsy tranon'omby intsony iray. Dia miova fotsiny ira hoe tsy tranotsoavaly intsony iray. Satria tany an-tranotsoavaly izy. Mahazo resaka venareo taovy an'izao raha mahazo resaka. Teraka tao an-tranon'omby Jesosy, voalaza ny tantara ary malaza andraky tiany androany ilay tranon'omby. 2000 ans aty aoriana mbola malaza, mbola miexiste, mbola tantaraina, mbola jeren'ny olona rahalahy, mbola jeren'ny olona ilay tranon'omby. Hatramin'izao nanao tranon'omby ary tsika tatsy dia nijeren'ny olona teo niteraka. Tadidin'ny olona iny, hitan'ny olona iny, fantatry ny olona iny, mitodika any amin'iny ny olona rehefa Jesosy ny miaraka aminy ao anatiny. Tsy havita hiatire olona amin'izao fotsiny ianao fa atao vao misy Jesosy nge ao anatinao fa miara mitodika aminao miaraka amin'ny dia hitan'ny olona dia mahatonga voasoratra hoe dia nitaingina apondra izy dia hitan'ny olona koa ilay apondra fa tsy hoe ilay Jesosy rery koa ny hitany hoe ary Jesosy teo ohatran'ny manidina dia hoe tsy manidina io fa misy apondra io fa tsy tazantsika fotsiny ilay apondra. Ao venareo aloha mihaino venareo aloha rehefa hita Jesosy dia hita ianao. Fa rehefa tsy eo fotsiny Jesosy tsy hita zany tsika. Iza ny rarahantsika ko ny olona eto ambony tany 4 miliara. Tsika ty Madagasikara hafahafa kely ety tsika raha farany. Amin'ny tanàna misy eto amin'izao tontolo izao fa ahoana nampatonga antsika hita raha misy Jesosy tsika reto dia tazana amin'izay dia mitodika aty amin'izay. Any amin'ny Isaia amin'izay miteny enao ronosy no antenain'ny firenena rehetra. Ko tsika ny nosy ianao zany le kely, ianao zany le misy sentiment kely, ianao zao malahelohelo kely dia vao maisa afaliny dia voly io fa malahelohelo kely. Mbola asiantsika alahelo koa io amin'ny manaraka. Za tena mindro alahy aorianany androany ianao tsy malahelohelo zany tsy ianao fa tonga dia osy fotsiny za miaraka amin'ny Jesosy fa zay kotiny any vidiny. Ary tsy mila miatire olona zany ianao fa soratra masina mihitsy no miteny reny indray ny anantona anao fa tsy ianao ntsony ny anantona ny reny. Ianao indray ny mampifila kely. Ina moa le nresantsika maly le hoe ny zavatra nresahana izay tany an-trano dia tena ary rehefa any an-trano dia miresaka zavatra ohatr' izany, miresaka zavatra mampandroso, manindraindra ny Jesosy, miresaka voninahitran'Andriamanitra. Fa rehefa eo Jesosy zay fotsiny. Io le Romanina toko 9 tsika koa miaina amin'ny tenin'Andriamanitra. Raha vao tsy tenin'Andriamanitra ny ao anatintsika dia moral. Tsika tsy havita moral zany be dia be ngeny any amin'izao tontolo izao mampanankarena mampanankarena any amin'izao tontolo izao loha sa tsy mampanankarena? Mampanankarena ny any Ary raha hoe hitady volana aleany ao aty am-piangonana hoe zay fotsiny
tena misy fomba haingana an'izay tonga de azahoam-bola. Inona ary? Mangalatra. Tena marina zany. La ny andro be tao ianareo hoe Jesosy eo meo vola, mangalatra de vita. Raha vola ny tanjona. Tiako tenenina be de be ny fomba entina mitaiza, entina mamaha olana raha ny amin'izao tontolo izao mety mihoatra lavitra noho ny ato amintsika ary ny ato amin'Andriamanitra. Hozy izy ny fifoazana izay mahafinaritra anaty ity teny fifoazana ity. Tsy misy pomady eto na menaka ahosotra na pilina zaraina. Tena mahafinaritra anay iny tenin'ny mpiandry iny. Tsy misy an'izany eto ka hiandrandra an'izany tsika fa mihoatra lavitra noho ny pilina nefa ny eto. Jesosy mahay ny zavatra rehetrarehetra. Zay manana an' Jesosy zany tsy afa-baraka ary tsy homenatra ary tsy maintsy mamiratra. Azo antoko zany. Dia ozy ianao ohatra mbola tsy afaka kely, tsy afaka ny ray andro zany ankely izy. Indraindray avelan'ny tompo mihitsy hanefenanao, hamola volananao. Ahoana koa moa ny ahitan'ny olona hoe mahafinaritra ianao raha tsy mifitetaka aloha. Vizana aloha ianao dia le olona vizana eny angeny atsangan'Andriamanitra dia miariary be amin'izay. Wow, le rahalahy vizana tao am-piangonana lasa pastera tena mahery vaika izy amin'izao fotoana izao. Zany noho izy. Tsy ny finaritra mila mpanao fanafody fa neniny marary. Ary zay averiko indray mandeha misy zavatra tsy ho vitantsika mihitsy. Zay mampatonga anahy tena miteny amin'ny ray aman-dreny rehetra. Ataovy ny tokony atao fa meo an'Andriamanitra koa ny tena plasiny. Maka sary miaraka amin'ny zanakao, za koa zao tena manao an'izany, manao fananina mihitsy efa tena reraka avy miasa. Miasa anay tena mazana, fa rehefa tonga ao an-trano dia tsy maintsy miazakazaka. Ahoana letsa, nitareko efa miketrona vizana, fa tsy maintsy mitsika amin'ilay banka. Ahoana le tia, ina vaovao an'la tata, nafinaritra ve ny fianarana, ndry masaka lesy zany. Za ve dia ity teny an'izany hoe masaka. Azonareo ve indraindray manko nareo hoe nareo ohatra ny tena manao fiteny hafahafa. Tsy manao fiteny hafahafa tompoko fa tsy miteny ratsy. Fa amin'ilay zazakely ianao hoe eny anaka. Ny fahasoavan'Andriamanitra no nahaizanao an'ity taranja matematika ity. Satria pasteur, zay ve ny voambolana hoentiko miteny aminy. Ampitomboina ao aminao eny fahasoavana anaka ao amin'i Jesosy Kristy ilay ray tena tiantsika. Amen. Anao amin'ny anaran'i Jesosy ny varinao anaka. Wow. Fa olontsika, inontsika hoe? Olontsika. Tsy dokotritsika na ganagana fa olona. Dia ny olona zany miresaka samy olona manahoana anaka. Dia rehefa hitanao fa somary tiandray le anaka, misy zanako indray tena tian'izany, manahoana anaka. Ay dada. Papa fiantson'ny zanako ana rehetrarehetra fa zay anankiray zay manao hoe dada, oh dada, ny dadanao mihitsy anaka. Dia afandray ny resahako anazy. Tena atao le izy ankeny tao e. So dia diso fandraindray nareo mifanohitra ny anay pasteur dia ampiadira keto nareo. Iny manko tena haitsika. Mampiady. Ay le ankiray miteny hoe Jesosy rery ihany. Le anankiray no miteny hoe dana makasary miaraka amin'ny zanaka. Ny aloha raha ny fahatandrany dia pasteur Amura fa iny pasteur ny tanora. Le mpampianatra analay fa somary nahazoazo taona fa izy votsivolo aloha zay rahalahy. Ao venareo e, tsara nge ty Jesosy ty e, mahafinaritra ty Jesosy ty, ary ho anareo tsy mananamana rehetra. Zandary Maria raha mahay miteny an'izany hoe namanareo ny Zandary Maria, fa namanareo ny paster, namanareo reo ray aman-dreny reo fa tsy adversaire anareo, mba mitiafa ho an'reto ray aman-dreny reto ny zanaka rehetra. Ary ianareo ray aman-dreny reo koa fahasoavana nge ny iterana e, tsy hoe bogosy ianareo na hoe tena hoe matanjaka tena vita niteraka. Fa fahasoavana ananana zanaka, ndo hiteka ho an'le zanaka anao koa zany. Rehefa tonga ny an-trano riva ataovy kalain zanaka reto zany hoe tsy nazatra anay zany manao kalain zany dia tatazo eo ariko. Azonareo hoe zany hoe tatazo eo zany e, tsy mety mandray fanapa-kevitra mihitsy ianao mba hanome zavatra mahafinaritra an'le zanaka dia avy eo ianao manantona iesana. Tsy alao ve manao kalain tsy zay ampandrona. Tena maro le misy de zay nge ny voto ato fampianaran'ny pasteur Amura teo e. Le demoniaka be ozy izy rehefa nitolorana fitiavana dia sitrana. Misy tompoko tsy ilaina fametrahan-tanana. Ny filoaka zany tsy ilaina fametrahan-tanana. Miborosy nify tompoko dia madio ny nify dia sitrana ny nify dia afaka ny areti-nify. Ao ve matakatra velo ianareo e. Andao mbola mba hitehaka fa tsara ny Andriamantsika e. Tsara Jesosy io.
fiainan'io io tsy zavatra lavitra be any ambony tsy takamaso any de zana mivavaka zany de any ambony tontolo tsy takamaso any de rehefa avy mivavaka ianao de mody de le fahorina ny hitanao ato an-trano lava tsy zany tompoko fa ny tena fivavahana de le ao an-trano le any an-dalana hatrany amin'ny tontolo ambony be ihany koa mbola fiainana ny miaraka amin'Andriamanitra zay ny tenen'i Jesosy zany lalana zany famarinana zany fiainana rehefa tsy mahazo aina ianao miaraka amin'ny Jesosy mieritrereta aloha so de misy problème ao tsy ampanangatanana hoe nareo ve tsy mahazo aina miaraka amin'ny tompo sahirany tavy be problème foana tsy miva mihitsy ny olona mieritreritra so de ary za ty mba tena manaraka lalàna fotsiny inona ny lalàna aza mangalatra ezaka zany tsy angalatra tsy azo ianao tany amin'ny nangalatra tany amin'ny banky fa azo ianao nangalam-pinana miaino tsy azo ianao nge tany amin'ny nangalam-pinana nangalatra tany amin'ny banky izy moa ny angalatra any amin'ny banky eo atsangano entana zay nangalatra ropilanina tonga eto tsisy an'izany mihitsy tena angalatra ropilanina tonga eto fa tsy azo ozy izy mihitsy hoe raha vao diso amin'ny anankiray de diso amin'izy izy rehetra ka tsika tsy hamarinina amin'ny lalàna tsy midika indray zany hoe tsy de andehanao zay danikipo sanatria i Paul vakio ny Romanina rehetra ataoko ahoana zay efa matiny amin'ny otandray no ivelona miaraka aminy amin'ny fotoana ianao misy an'Andriamanitra ao anatinao de gaga ianao fa ianao le tsy nanam-pitiavana taloha manam-pitiavana tampoka eo tsy hain'ny olona zany tsy hain'ny lalàna atao zany misy mitehaka farao ataovy mafy nitehaka ao an'Andriamanitra zany atao hoe fiovampiainana tsy nainty olona mihitsy fa gaga ianao tampotampoka eo de nainty olona de na ianao ara gaga amin'ny tena hoe maninona ary any tsy mety tsy tia an'ity olona ity fa tiako izy na ratsy ary nataony tamiko misy Andriamanitra ao anatinao ka Jesosy io ange mitondra zavatra be dia be ao amin'ny fiainanao ary tsy hoe mitondra fotsiny izy mihitsy le fiainana izy mihitsy ny fiainana tia laza ianao raha tia laza tsy olana zany za Jesosy mba tia laza hoe teo aminy manina moa tsy maintsy malaza ratsy ianao ke rehefa tsy alaza amin'ny tsara ianao de malaza ina ianao zay malaza ratsy iny tsy afaka mihitsy iny fa malaza tsara tsy le hitady laza le misy hoe ota resantsika amin'ny fotoana manaraka andreo inona le atao hoe ota amin'ny fiavina vonana ota le tireare le mevitena ho zavatra afy zay fa le mba hoe tiako afapo amin'ny fiainako mahafinaritra ange zany mahay mamela heloko zany zany zavatra tiako indrindra ny haiko ny amela heloko toetra tena tiako zany tsara zany vehivavy ara vao mifampijery nge nareo vehivavy hay vendry de gaga ianao nandray an' Jesosy ianao de niova de le nangarika mbola nangarika de ianao tsy nangarika atsony de fa manindringa marary de fa marary maniny ko atao tsy mamaly ana le mangarika de ozy fotsiny ianao nandray an' Jesosy misy zavatra tsy vitan'olombelona misy ale teo anatin'ny lohantsika mihitsy zay misy zavatra tsy ho vitantsika mandrakizay dory amen fa ny Romanina de milaza amintsika fa vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany misy zavatra tena vita tsy vitanao ray aman-dreny ve mitaizan'le zaza normal tsy ho vitantsika ny tena zato isan-jato tsy maintsy manao tsika ny tokony atao fa tsy ho vita fa zao ameo amin'ny plasiny Jesosy iny Jesosy lasa nianatra izy apetraka am-pelatananao enao miaro azy ihany enao manana hevitra heverina niny hitondra fiadanana fa tsy loza manina ary tsika reto no ohatry ny tafarina nefa le ray aman-drentsika tsy navita dadanay efa tena 10 taona 70 taona vao converti vao tena nanolo tena ho an'Andriamanitra zay ny nanolo tena talohany dadanay de maninona tsy maninona ange zany de tsika reto zany zao manolo tena aloha na tsy vita le ray aman-dreny teo aloha ary tsy manino zany nareo reto tanora aty am'izay jerena amaraparana aza miandra an'le dada sy neny raiso an-tanana ny fiainanao raiso an-tanana mandraisan'i Jesosy androany ny omaly sy ampitsozy le mpitoro ny filazantsara zay samy tsy fotoana fa ozy ny apokalipsy sy Hebreo aniora iain'ny feony ianao aza manamafy ny fonao ampitiro am-ponao rahalahy Jesosy tianao izy androany matotanteraka ty fotoana ty tianao Jesosy mety rapitso mety efa tara mety efa trop tara rapitso tara loatra rapitso fandroany mandraisa fanapa-kevitra andray anao a Jesosy anaiky anao ianao ny Andriamanitra manomboka androany ianao ny tompon'ny fiainako manomboka androany
dia hoy izy amin'izay izy avy eo miamperene-pandianana ianao ohatry ny zazakely rehetra teraka melehibe aza matahotra ianao rahalahy aza matahotra zany ianao hoe ohatra mbola tsy haiko ihany izy misaorany tompo fotsiny ianao ary manana finoana ianao hoe zay tsy vitako Andriamanitra vitanao tamin'ny ianao naniraka an' Jesosy ho ao aminay dia noho izany ho azoko antoka fanahoelana ho aingana tsy maintsy vitako ary tsy maintsy tafavoaka za mino raha tsy mino ianao tsy rarahako fa za raha mino ianao dia olona ho tafavoaka ho lasa lavitra ianao tena sérieux za mino an'izany ahoana moa ianao tsy ho tafavoaka impossible raha tsy tafavoaka ianao ka ianao ke mandray an' Jesosy sa ianao tsy mandray manana ianao sa tsy manana raha sanatria mbola misalasala ianao dia avereno raisina Jesosy salasala teo alofa androany za rangahy hiaraka aminao ataovy tsotra ohatr'izay mihitsy za rangahy hiaraka aminao dia azariana dia vakio soratra fa ozy izy tsy mba ndao anao anafory anao afo ianao akory kalma zany ny teny tompo kalma rahalahy kalma fotsiny ianao le olona hiaraka aminao dia tsy apozinao ary ireo manodidina indreo dia hitala hogaka mahita an'le olona hiaraka aminao reo dia ino ve niaraka tadiditra lahy kely tsanganao ianao rahalahy sady foiny ny olombelona manana hevitra heverana anao zay hitondra loza fa tsy fedanana fa Andriamanitra manana hevitra heverana anao hitondra fedanana fa tsy loza ary tanteraka aminao le soratra masina teto androany zay mangetaeta dia hovokisana Matio vakio ny toko 5 sambatra anao sy mangetaeta fama dia anao nangetaeta ianao teo mpahasaram-pamety azo valy amin'ny mahafapo androany mahafapo tsara raha zara leo amin'ny plasinao toy ho ao sokatra ny lanitra androany numéro mahazo manotra lavitra noho ny MPM io ny azonao androany Andriamanitra te hitantana ny fiainanao ray manontolo hitadinina koatr'izay mody ianao mampifaliny vao mahita ny ao an-trano ianao mahita ny zareo ianao ary ianao dia olona hotafita rehefa kelikely mahazo fiara ianao dia ozy amin'izay ianao mandrosoa midiry tiako nareo tsy nanilikilika anazy zany nareo fa tsy tantaraiko akory tsy mila tantaraina akory hoe le havana hoe zay nanilikilika reo zao manambolaka inona fa tsy hainao zany fa vitan'izy vitan' Jesosy rehefa mahita anazy ary ianao oneny ianao rehefa aoriana ary ozy izy mpanao salama soa ihany anampahoriana rehefa kelikely ianao zao dia hisaotra anandreo soa ihany a Jesosy fanampahoriana raha zany tsy tonga tamin'io Zoma io atsangano tana zay efa saika hamony tena tamin'ny fiainana izany anangana eo aza manangana kolo manko reto te hijerijery le ambony fa aza mamony teny zany tao hitehaka ho an'Andriamanitra fa tsisy mamony teny zany atao Taninanandrano velona ny mpanavitra antsika velona ny Andriamanitsika tsy mafo izy ary zay porofo mitohaka amin'ny tenda amin'izany ty inona ny tsy nandalo taminay sa hoana paster inona ny tsy nandalo taminay sa hoana paster inona ny tsy nandalo tamin'izao paster zao na tsy fantatro ary ny fiainanao dia fantatro soratra masina miteny an'izany ny ampanompoka tsy maintsy ampandalovoko amemy fahoriana efa nandalo fahoriana zany io nefa n'izy io mijoro na tsy ho tantarainy amiko ary fahoriana fantatro zany soratra masina dia miankina amin'ny soratra masintsika za zao tianao an'le ireny mihitsy hoe ny baiboly re dia zava-tsotoko zava-mamina efa nahitana soa ka de raha ozy ataovy ankira hoe ny baiboly re dia zava-tsotoko mamy ohatry zany ankiro rehefa iainana fa io rehefa tsy hainanao dia ozy ianao inona koa zany ira-paty zany paster ny anao le romazava tsy romazava fa sosiny ihany ny hainao fahazoana ray mopikanina mirana zany sa atao amin'ny teny frantsay inona nira rehefa ny lehibe indray le ny lehibe moa rehefa lehibe dia hoe ce soir on va penser à nous deux very paster mikomba mahay an'izany iry zany fataro zavatra rehetra fa azony mafy zay eny tsary Jesosy dia fikiriko hatramin'ny farany zany na tsy tianao ara tsy rarahako zany fa za tia Jesosy tsy hoe tsy tia anakorina reo fa fantatranareo fa tia matoa miaina tao mbola hitehaka ao an'Andriamanitra raha nytiako zao tena raha nytiako zao manao fanandratana an' Jesosy mihitsy tsika hoe tena Jesosy ny mpanjaka malaza raha nytiako zao dia miara-mivoaka ato tsika miara-mihirahira mihitsy raha ny arabe hoe ny anay Jesosy ihany ny anay mpanjaka malaza za zao tena manery anaty am-poko satria manina be dia be izay nataon'i Jesosy tamin'ny fiainako izay ary tsy ho adiniko mandrakizay fa ho ataony aminao zany zay mindrehetra mitehaka ho ataony aminao zany kely sisa maranako anazy ity fraza ray ity faly nareo na ianao ny afatra teto sa tsy faly
na dia izay nareo faly izay fotsiny arangery zareo dia efa tsara e. Andriamanitra miasa ankery zany e. Neny olona mila mandoa 30 000 ariary billet gold vo afaka memesy faly amin'ny teny ratsy. Izy tsy miteny ratsy fa ampisaina ny teny ratsy ianao. Zany angereny le mampomey reny fampomezana lehibe ao Antsahamanitra manomboka amin'ny 2 ora miaraka amin'ny mamata sy de tontonoiny daholo ny retraretraretraretra dia avitsika pino tsy mahita fifaliana tamin'ny tompo dia mividy any ana ataoko amin'le golta fa fahasoavan'Andriamanitra da toy zao teny ratsy amin'izay le mpitarika ery aloha ery dia tsy ime dia ime ihany efa te 30 000 ariary vidibidiry ime ohatra mieritreritra ny ary toatra amin'ny teny ratsy. Avy eo le olona tsy miteny ratsy fa ianao ny ampisaina iny ratsy. Any amin'izao tontolo izao mila mandoa vola ianao vao mahita fanaretana kely amin'ny tsisy dika mety ratsy ary. Atao amin'i Jesosy ianao Zoma mahafinaritra magnifika ane zao fotoana izao manino zao fotoana izao magnifika. Zany magnifika zany teny frantsay madio tsara. Tsisy teny ratsy mihitsy zany. Zoma magnifika ho antsika androany tao iaraka hiteny mafy. Zoma magnifika ho anay androany. Miova mihitsy amin'ny fanavaozana ny saintsika raha vao miteny frantsay kely. Afafinareo zany. Magnifika zao. Wow, zany ho zany koa dia mahafinaritra. Be dia be ho any atao am-poko satria manino tiako nareo. Tian'Andriamanitra nareo. Ny abenao am-pony tiavany vavy. Zahay tena mitsiritra nareo mihitsy raha mba le zanako 5 zao na eno an'ity fampianarana ataoko androany ity. Dia hozy izy nareo sambatra ny zanako io pastery io. Sambatra ve ny zanako? Atsangano tana izay miteny hoe sambatra ny zanako pastery Romy. Izay le mahavoanareo. Tsiritra dadan'olona. Za tena miteny aminareo. Dada sy mamanareo ny tena mahasambatra anareo. Aza mitsiritra zavatra ny hafa. Fa tiany Jesosy atongavana fotsiny ataovy tonga ao aminareo Jesosy. Zay manana an Jesosy voalohany na ny zanaka na ny ray aman-dreny. Fa raha vao misy anankiray fotsiny manana an Jesosy amin'ireo mandeha io. Mandeha ny fiainana. Ho antsika tonga eto. Aza miandry ny hafa iodina fa atao fotsiny zany nandray an Jesosy tao Taninanandrano androany. Sy milamina zavatra rehetrarehetra vao misy anankiray fotsiny ao mandray an Jesosy. Tafavoaka zokona ivavy nandray an Jesosy voalohany fa zay rehetrarehetra zao konverti manana an Jesosy dia mahafinaritra ny fiainanay rehefa miaraka manao fifampiarabana tratry ny taona zany fa wow tsy mitrao mihitsy ny zavatra fa mahafinaritra ho tonga aminao koa zany tononiko amin'ny anaran'i Jesosy ho anao tononiko atsika rehetra zany dia mba hainao koa miteny mafy za zany mihitsy samboriko zany hoe ataovy mafy tsara samboriko zany aza miavinavokevitra mihitsy tsika tsy manao zany samboriko zany ery anany ariva hoe misy mizara vola aminao dia iafiafy anao tsy fomba anay zany efa mitosaka eo le vola avy 50 000 fa napoka PMI androany miazakazaka ianao sakomba meo minao fa be dehibe raha misy mizara vola tsy ampidirana eto fa tsisy manao an'izany mihitsy tsy fomba anay zany dia eto any 50 000 anao nefa efa tsisy loka raha riva fa rehefa mandondona eo am-ponao ny tompo androany tonga dia araiso izy misy ira mahafinaritra anazy zay Jesosy ampy zay Jesosy no anjara soa ao miara-miritsika zay mahafapo toko aso tsy manam-paharoa Jesosy ampisa oaye Jesosy atrety oaye Jesosy atrary Jesosy zuketea mandrakizay Turea oaye Jesosy atrety oaye Jesosy atratikatary Jesosy zuketea mandrakizay Turea. Tsakatsika me voninahitra an'Andriamanitra. Voninahitra anay ho an'Andriamanitra rery any. Haleluya. Masina Jehova tompony maro endriky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Afaka maso toerantsika. Nafinaritra ve sa tsy nafinaritra aloha zao ny amaranantsika azy devoir satria efa tapitra ny fotoana tsy asiana fanontaniana ntsony ho an'ny ray aman-dreny aloha ampitsara toko 7 ny 9 ny 15.
boky ny mpitsara toko 7 ny andininy 9 to de pratika ho an'ny tanora ihany koa zay mieritreritra ny efa hanambady hiteraka ny hanambadiana aloha atao inony hiterahana tsy maintsy miteraka zany de jereva nge ty nataony dadan'ny Samson ty dadan'ny Samson mpitsara 13:8 any amin'ny pejy 730 na 238 sasany zao de any amin'ny Hebreo ndray nijery mpitsara keexeleno de jopiro sasa papa tata zany rehefa mianatra ty verset ty ahoana ny amin'ny filazantsara mamalija rokoko kaefiko tititete fiejapepe aoare miara mamakytsika 13:8 amin'ny anaran'i Jesosy ary manoa nangataka tamin'i Jehovah ka nanao hoe nanina hono izy manoa dadan'ny Samson na manoa dadan'ny Samson nangataka tamin'i Jehovah inona ny faninana nangatahany zao ry tompo aoka ao akaty aminay indray ilay ny lehilahin'Andriamanitra ilay fanirahanao ka ampianatra anay ny hitondranay ny zaza zay ho teraka. Rehefa mamaky an'ity boky ty tsika za zany nanao fandiniana ty satria tena nampianaran'i Jesosy andray alina tany amin'ny andron'ny Abrahama de nisy anjeliny seho de le ozy izy Abrahama hoe mijanona de misakafoana de ninandreo fa mba nanao an'izany koa manoa fa tsy nety ninana izy fa ity lehilahin'Andriamanitra resahany ty de tsy izy io fa Jesosy zay Jesosy io fa kinareo de jerevo tsara ngefa Jesosy io fa tamin'ny endrika tsy fantatra de zao le vavaka hoe ry tompo aoka aokaty aminay indray ny lehilahin'Andriamanitra izay efa nirahanao ka ampianatra anay ny hitondranay ny zaza zay ho teraka. Mila mangataka amin'i Jesosy sika hoe ahoana ny fomba nareo zaza rehetrarehetra reo renge samy manana ny tiany reo fa antaninan'i Jesosy hoe inona ny tianyty belo kely ty inona ny tiany le be lelo kely ty amin'ny atsika moa ny zaza be daholo be ihanina be saina ary zany koa anisan'ny zavatra anankiray tany ambanivohitra ny tany ny mpanao an'izany misy adjectif kely daholo eo arinany na ianao raha tsy romi kely ianao de romi be raha tsy miora kely ianao de miora be zay daholo ianina kely manano ny ianina kely zany hoe tokony efa ilozantsika kristianina zany i delina kely tokony iloza fa iny adjectif apetrakatsika iny misy dikany iny amin'ny devoly de amin'ny devoly misy dikany raha kely iny de ataony kely tokoa raha be iny de ataony be amin'le ratsy zay fa raha ohatra ka tianao hatrany amboalohany ataovy hoe miora zany ny anarany zanakao ka hoe miora be ny tianao anaovana azy na miora kely de afa ataovy anaty karapanondrony hoe i miora kely ty fa raha i miora fotsiny de aza sina fanampiny fa ararotany devoly iny de angatao Jesosy hoe ahoana ny fomba fitondrana an'ity ahoana ny fitazana an'ity ahoana ny fitazana an'ity zay iverintsika ny am'le resaka teo hoe ahoana am'izay le fifandraisana le communication satria rava eto zao de efa rava ny communication paster satria efa misy lalatsara eto zay ahoana ny fanatona ny ray aman-dreny eo zao nareo ahoana re zany ny resahako amin'ny zaza iny ahoana re ny tanora koa zao te ohatran'ny tolotra teo hoe ahoana nanao tratran'ny taona ary ahoana reny anaovako tratran'ny taonany iny ahoana ny resahako any dadan'ity zavatra anankiray ty de hoy ny soratra masina inona ny misy any aminao ataoko vola le izy ohatrinona ny misy any aminao samy mitsapamposiny ohatrinona ny misy any aminao resaboly ty misy tsy manana mihitsy ve aiza kosa ohatrinona ny misy any aminao ka aloha latsaka izy zany 300 zao reto tsy zay andamin'ny teo azo hoe na mahazo na tsy mahazo
zay ohatrina hoe misy ihany samy misavy anao pratika eny itsika 32 ny anaty ray roa telo efajato sy roa alina efajato sy roa alina ty ohabolana 21-14 pratika anareo veo ny zavatra andraisitsika teo hoe andrava le hevitra tsika de zareo fa ity mo ampianariko foana de zaraiko amitsika ohabolana 21-14 21-14 amin'ny anaran'i Jesosy miaraka mamaky tsika manao hoe mifanomezana mangingina mampionona ny fahatezerana ary ny kolikoly amin'ny takona mampitsahatra ny fahavinirana mafy tsisy resaka kolikoly manotsolotra tonga de io ny solution io ohatrina am'izay neny posy tsisy vola mihitsy avy any antsaka ny tanana zay tsy manana mihitsiny izay tsy afaka mihitsiny zay tsy tafa mihitsiny zay mbola aretina hafa mihitsiny koa io poketra witr io mbola aretina hafa mihitsiny io ka tsy io sitrana mihitsiny raha mbola poketra witr ny fitiavana tompoko de manome ny tena ty de ty manome zany akory tanora tsy miteny tsy midika hoe tiako elahy meko an'lahy zay ty la rehetra non fa ny fitiavana manome andravontsika ndray aman-dreny zao iodina anodina an'le kodarana ina hony anodina le inona kodarana inona tsara ka na kodarana na kodiarana rehefa pneu de pneu de anodina le izy sika de misy fikafika atao omen'ny soratra masina io resaka cadeau io zava-dehibe io fanomezana mangingina ndanigy vita box kely anankiray inona amindray zany box aloha ainareo zany box ainareo zany box tena fa tsy hain'ireto zazy reto zany box ino zany box ary paster lalao koa ary tsy mahay mangazo zany rindra koa mahay box tsy haiko na tonga an'le box fa io fanomezana mangingina io de mampianina ny fahatezerana io za rehefa fatako eo bediny vadiko to de vimbianako sokola alohan'ny tenenany toa de le fanomezana nitondrako an'ity ianao mangina ny zavatra rehetra toa de mikombona ny vava zany io ka ary ny kolokolo tsy resaka kolokolo ihany ty ohatrany hoe fanomezana mampitsahatra ny fahavinirana toro lalana omen'Andriamanitra zany ho anareo ho atsika zanaka manana olana amin'ny ray aman-dreny amin'ny fifandraisana de mba manandrama manome zavatra azy any na de bombo azy inona ny tia indrindra ny akamaroan'ny ray aman-drenitsika zao tena mpisotro kafe ibeny azaka ny tanana zay manana ray aman-dreny mpisotro kafe ataovy ambony tsara ndana mividy ary amin'ny odeur shop ilay masina fanaovana kafe iny tsy lafo zany de hitondray arabika anankiray na kafe tsy lefy na kafe totona ny andravoangy le tsy asiana katsaka tsy asiana ininina fa toa de mangina io vavany io ohatrany lina izy hoe fananinina ary de zanako ty le tiako mihitsy ny nomeny ho an'ny ray aman-dreny manana problème amin'ny zanaka araka n'le teniny fanambara teo rehetra teo tsy ny fitototona ozy izy ny oabolana hoe na miara totona amin'ny fanoto aza ozy izy ny adala de tsy ala amin'ny adalana zany izy tsy ho velivelesina tony efa zanakinina mihitsy ny tony zana baratra tsy zany mampiovany zaza fa mba manandramandray manome cadeau ndrandray koa manko ny atsika ndray ny andray mandray le cadeau lefa goûter fanome azy any lazaintsika efa cadeau dimanjato ny goûter any androany de lazaintsika efa ty ny cadeau anao anaka nefa fa le dimanjato goûter any androany tsy zay natao hoe cadeau fa fanomezana hafa mihitsiny tsy voatery amin'ny fotoana mahafinaritra hoe Saint Valentin fa na de amin'ny fotoana tsotra azy rehefa te handravina ady ry havana tsy rehefa tsara ny tantarany
Esau sy Jakoba. Tezitra tamin'ny Jakoba Esau satria nalainy ny fizokiny. Taditsika izay tantadray. Tezitra mafy tena rombotra mitsiny ratratraka eo tody akapokapoko tonga de tody kendaiko iny ratratraka eo kekeriko ny sofiny. Pretapo manko rehefa miady de na manaikitra orona na manaikitra sofiny na mikomondry komondreko iny ratonga eo ataoko an'izao iny ratonga eo. Fa natakatra Jakoba hoe ny fandravonana fifandirana de ny fanomezana. De inona nataony raha ianareo? Nampaniraka mpanompo izy. Intelo angambany izay to de mitondra volamena sy volafotsy ray vata. Ko de mandeha. Esau zany mbola any analamahitsy anesa botsina mena eo analamahitsy tonga de fa izy nareo mpanompony Jakob zay. Zany aloha ny volamena sy ny volafotsy eraka ny vaty. Le te ho tezitra naninona? Tsy te ho tezitra ary lasa azafady ary lasa milay le ry zany ary tsy mpangalatra tsony fa mpanome fo tonga nandendray izy aty Maskara nisy mpagnome fanomezana hafa ndray mandra-patonga ny Esau teo amin'ny Jakoba. Nanina ny fahatezerany Esau? Ny sava vao mifankahita izy mirahalahy de ny famihana vao velany elo. Tsy hitanao na de ny fanomezana fotsiny aza de afaka mamela eloka, manome cadeau fotsiny ianao. Andramo ane omeo cadeau ane reveo vao velany eloka noho ny amin'ny anara Masina. Tsy tezitra aminao tsony aka tsy zaka tsy zafa le ray aman-dreny sy lay zanaka zay de ravy io elanelana eo ampovoany io. Tsy maintsy vidina ko fa zao koa manko ny olona antsika amaranako azy ndraindray antsika ny zavatra rehetra vitavita ho azy tsy miala vola ary tsika mitady zavatra tsy elam-bola mihitsy raha mbola azo atao azy. Fa ny zavatra kiray tompoko raha misy valeur de ny vidina lafo io zay. Raha lafo sy zava-dehibe aminao ny fiainam-pianakaviana, raha lafo sy zava-dehibe aminao ny zanakao de mampiasa vola. Tsy eo meo vola be izy fa na de karazana fanomezana fantatra hoe mba tia an'izao ony izy de meo kely izy. Melohan'ny iresanao aminy de meo cadeau izy. Ohatra zany koa ry tanora angony le goûter iny de ifandray amin'ny dadako mba te hiresaka amineny ako meo mba io mamanareo nana wa na ny saka ary mandositra vao mahenino an'le feo amin'ny imamona ineny ny saka to de iza ndray nanao antony to de nela saka to de lasa mitsoka hoe to ara-tongotra izy saka vao miditry ny tranana io to de cadeau nge omena azy za zao anao an'izany reveo tonga de ividy ary reveo to de etsy anjavoangy azy zao reveo to de ina ary tinjafotsy na le zanako de manome cadeau. Ny ray aman-dreny nge rehefa ariva mitondratondra zavatra kely foana sa tsy zany mba ho an'ny zanany iny. Zay ny torohevitra mino ako fa voray atsika raha sitrapon'Andriamanitra de mbola hitoy ity fandarany ity fa amin'ny herin'ny androany aloha tsika dia time mahafandray no iarahantsika amin'ny ray aman-dreny pasteur José Alain amin'ny herin'ny androany fa de zay ndray aloha ny fiarahantsika aloha fa metraka zay manko ny tsy manao zavatra hoe zay tianay fangatahantsika amin'ny tompo. Raha misy koa tianareo mba ho resahana tianareo mba atao de afaka mifampiresaka tsika pasteur misy olana ohatra zao ndao mba ifampiresahana zay. Raha nafinaritra anareo ndao mba hitehaka mahafon'Andriamanitra tsika. Ndao mba hitehaka ho an'ny reto ray aman-dreny reto tsika. Ao ny ray aman-dreny raha rindra misaotra tsika misaotra azy ary isaorako azy be dehibe fa anisan'ny nampianarany ko hoe za pasteur izy resaka fanetretena io moa izy mahita an'le sariny eo izy ahoana ndray ty pasteur de aza matahotra fa manomboka mitory filazantsara ianao fa tsy ohatran'le tamin'ny voalohany iny intsony iny tamin'ny voalohany zay mirahalahy mbola vao mifandefa mesazy ay ny tambajotra rehetra rehefa nandefa an'ilay fijoroana vavolombelona fa tsy ohatran'ny intsony ty fa hitan'i Jesosy ny fanetretenanao nanona tongavany eto ary de mbala fanetretena eny ko zany ka de ho tahin'i Jesosy ane ianao ho lasa ohatranay ane ianao. Tena ity ray aman-dreny ity de anisan'ny ray aman-dreny tena mba mangataka anao mba hitsangana tena mahafinaritra manana zavatra be dehibe
tahiny jesosy anao ray aman-dreny metsika tehaka mave pasteur iraka romira kotondrainy be sotra tompoko tena nandray zavatra be dehibe zay a de tahiny jesosy zay mirahalahy mondra ndray tsy mifakafo eo ihany matetika de izy zao de valiny ndray zao hoe efa nakane Taninanandrano fa bakanisan'le ty anondroso be anao ampianatra de tsy maninona fa le fitiavana mankony a manome dia valina raha mahatsiaro tahiny jesosy a tsika rehetrarehetra omentsika anazy ny famarana ny fotoana sady fitondrana mbavaka ihany koa raha manana olana mihitsy ny jesosy a tena sasy ny dadako mifamaly na nakasy tanana tamin'ny rainao ianao nakasy tanana ny dadanao ianao na ny mamanao a ndao hibebaka de angatao amin'ny tompo androany hoe jesosy a tena te hifandray aminy ako de hivavaka tsika ho amin'ny fiainan'ny tanora sy ny tokatrano mba hisy fifandraisana tsara eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka tsangantsika rehetra inona nyarataontsika paster inona ny heritianareo miorena mafy tsara amin'ilay fatosoa miorena mafy tsara amin'ilay fatosoa mandrosoa mifara mifikira mafiko eny tompo manambara fa ho sambatra toko ka ho tsara miafara ny mpanompo maso eny tompo manambara fa ho sambatra toko ka ho tsara miafara ny mpanompo maso samy mivavaka tsika rehetra sotranao zay jesosy ny amin'ny zavatra rehetra zay tanteraka teto androany a hitanao ny tany anatin'ny fona rehetra teto ianao noho ny amin'ny teninao de teto ianao satria raha misy rona telo mivory amin'ny anaranao a afovoany ianao ary fantatray fa nijery nandinika namantatra tompo fantatray fa marina koa ny teninao hoe mandinika ny fosy mamantatra ny voy ianao a de rehefa mijery anay koa ianao araka ny teninao de anisy soanay zay ianao reto ny mpanomponao reto ny zandrikelinao reto ny zanakao nandinika n'izany loha hevitra zany zay fa maro ny zava-manahirana ny amin'ny fitezana maro ny zavatra manahirana ny amin'ny fifampiresahana eo anatrehan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka fa misy zavatra tsy vitanay olombelona tompo fa vitanao Andriamanitra de zany mampatonga anay miantoraka aminao sy mitodika aminao tompo le zavatra tsy vitanay rehetrarehetra reto a hiditra antsehatra anay ianao amin'ny fiainanay tsiraray avy hiditra antsehatra anay ianao any amin'ny tokatrano tsiraray avy any androany hiditra antsehatra anay ianao satria tsara fotsiny ianao sady mpanao tsara ary ny fahasoavanao Andriamanitra lehibe lavitra no ny olanay tsiraray avy matoko zay fa hiditra antsehatra ianao satria zany ny avinao hitady sy hamonjy ny very zany ny avinao hamerina ny fiainan-tsiraray avy amin'ny voninahitra ary amin'ny voninahitra ka amin'ny voninahitra de matoko zay Andriamanitra raha miasa ianao tsisy masakana teninao zany mialoka amin'ny teninao zay be de be ny fanontaniana metianay apetraka be de be ny zavatra manahirana ny sainay fa ny fantatray fotsiny tsy mamelana irery ianao ary tsy hamelana zao vahoaka zao irery ianao fa hiara-mandeha aminy anay ianao ka handravina amin'ny kitotoana rehetra hanitsy ny lalana rehetrarehetrarehetra ary hanokatra ny lalana zay tsisy maharindrina ianao tompo ianao lazan'izany mangata mba ho tanteraka ny fifalianareo de mangataka Jesosy mba ho tahinao manokana ny tsiraray avy zay tonga teto amin'ity toerany ity na ny maheno ihany koa any amin'ny radio isan'ny tokony any any amin'ny tambajotra serasera rehetrarehetrarehetra any fa ianao Jesosy nefa nyteny zay manatona anao tsy mba lavinao na ina fomba nanatonanay ianao androany tsy mandanay ianao fa ny fantatray ahitany voninahitra ao zay satria velany Andriamanitra itenao zany mankasitraka ny amin'ny zavatra rehetra mankasitraka ny amin'ny fahasalamana nomenao anay androany mankasitraka ny amin'ny reto ray aman-dreny reto mankasitraka ny amin'ny fijoroana vavolombelona afana mampitompo finoana mankasitraka tompo amin'izay rehetrarehetra ataonao tsy takatry ny sainay fa de mametraka ny fiainanay fotsiny zay a eo ampelantananao de hiara-mandeha aminao zay ho tanteraka tokoa ny teninao hoe hiampela ny ampandehanana zay ho tanteraka ny teninao hoe ho tonga arivo zay ho tonga tanteraka ny teninao mena ho tonga alinalina ianareo ho tanteraka ny teninao hoe ho tahiny zay raha mindry ho tahiny zay raha mivoaka tononoko amin'ny anaranao Jesosy zany tsodrany zany ho an'ny tsiraray avy zay tonga teto
hotahinao ary ho hitany masony fa ianao le Andriamanitra ampandalo ny fahatsaranao rehetra amin'ny fiainany tsiraray avy. Marina ny teninao Tompo hoe zay miandry anao dia tsy horon-java-tsy ho akory. Marina ny teninao Jesosy manao hoe mampatanjaka ny reraka ianao, ny kelery ary omenao hery be, dia matoky an'izany teninao zany zay satria fantatra fa zay lazainao dia zay no ataonao. Ody ampifaliany zay fantatra efa miaro anay ianao. Ny teninao ny laza fa fitaovam-piadiana rehetra voaforona amelezana anay tsy ambininy zany noho ny amin'ny teninao dia fantatra efa hanome voninahitra ny teninao ianao ka na iza niza tonga teny dia tsy ambinina mihitsy ny fanafihan'ny fahavalo fa ny herindrano mahery atsoko andrakotra ny tsiraray avy mihitsy dia tsy isy androbaka ny fifalianay satria fantatra efa ianao maharo ny mpanomponao tsiraray avy. Misaotra Tompo dia misandra tamin'ny lanitra ao raisy ny toerana mampanjaka anao fa omenay voninahitra foana ianao ka na mandeha zay na mitoetra mbola ilaza foana zay fa tia ny fananay ianao, tianay ianao Jesosy. Misaotra Jesosy rainay zay ny an-danitra ho Masina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra meo anay n'io ny anasaza ao anay ary mamelany elokay tahaka namelanay zay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy hamanafanay amin'ny ratsy anao fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Raisiny tsodrany tonoana amin'ny anaran'i Jesosy ho anao hoy ny Tompo aminao aza matahotra fa za ihany zany momba anao za misahirana hikarakaranao mandra-pahantrao ary mandra-pahafotsy volanao dia tsy miova ka aza matahotra fa momba anao aho. Saotra Jesosy tanteraka amin'ny zanaky ny fiadanana rehetra zany tsodrany sy fombanao zany fa ny voninahitra kosa ho anao rery ihany mandrakizay. Amen. Ame voninahitra an'Andriamanitra atsika. Voninahitra neo an'Andriamanitra rery ihany. Haleluya. Masina Jehova tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Samia mahery daholo tsika ho tahin'Andriamanitra mahereza tompoko.